Hallelujah. Voninahitra an'Andriamanitra irery ihany dia fiadanana kosa ho amintsika tsirairay avy any anatin'ny tokantrano sy eny amin'ny toerana maro izay mety manaraka an'izao fandaharana izao dia tonona ho amintsika indray ny fiadanan'Andriamanitra ho amintsika tsirairay avy. Indrindra ny fitsaharana izay avy amin'ny Jesosy ane hidina ao anatintsika ihany koa amin'ity androany ity ary andrakotra ny fiainantsika tsirairay avy indray izany fitsaharan'Andriamanitra izany. Ilainao ty androandroany ity. Za manokana tena tsapako mihitsy hoe tena mila nyty andro ty ary avana. Ary misy fotoana indray tena tsandronao mihitsy hoe Jesosy lovina indray ary avy hitsahatra. Te hibanjina an'Andriamanitra fotsiny amin'ny fiainako. Misy fotoana tena hoe te hanana nyty andro ty. Raha azo atao ny manana an'izao andro izao indroa isan-kerinandro na intelo isan-kerinandro na isan'andro. Zany foana ny tianao atao ry havana malala satria mamy loatra ty andro ty ary tena renao mihitsy any anatinao any hoe misy fiomanana, misy zavatra manomboka milamina any anatin'ny sainao any, misy zavatra manomboka avelanao dia alefanao izay tsy vita, manomboka afaka tsy miraharaha tsony ianao izay tsy vita dia tsy vita, izay vita dia vita. Renao mihitsy any anatinao any hoe misy loharano midina mitondra fitsaharana ho antsika ry havana malala. Alay miaraka aminao indray androany hiditra ao anatin'izao misandrata izao isika anandratra an'Andriamanitra isika. Omentsika voninahitra izy satria ny zavatra rehetra dia misy antony avokoa avy aminy. Ny zavatra rehetra dia izy no nanao azy. Ny zavatra rehetra dia sitrapony. Ny zavatra rehetra dia navelany nitranga teo amin'ny fiainanao satria izay ny tiany. Isaorantsika Andriamanitra. Dia raha itsika Andriamanitra amin'ity androany ity ry hafa. Betsaka ny olona mety nandray valim-bavaka tamin'ny herinandro iny. Joro vavolombelona nandray fanasitranana. Nahazo valim-bavaka nandray fitahiana tena hoe fitahiana manokana. Reny zavatra reny efa plus reny. Zavatra efa mihoatra daholo reny zavatra hijorontsika vavolombelona reny ry hafana. Efa zavatra efa mihoatra reny. Efa tena nibetsaka. Fa ny zavatra tsy hijorontsika vavolombelona intsony. Hanefa ataon'Andriamanitra amintsika isan'andro dia ny fahavelomantsika ry havana malala. Sarobidy ny aina nomen'Andriamanitra antsika io. Sarobidy ny fahasalamana omeny antsika io. Aleluia. Sarobidy ny zavatra rehetra izay avy aminy natolony ianao tamin'ny herinandro iny. Tsy nisy zavatra tsy sarobidy ireo na ray ary. Ny fofinaina tsy misy mahavidy an'izany. Ny fahasalamana tsy misy afaka vola afaka hividianana an'izany. Ny hery sy ny tanjaka ve? Ny tolotsaina ve? Ry havana malala. Tsy misy afaka hividiananao ninninony izany. Ampiasaintsika ny herintsika. Miasintsika. Dia mandray karamantsika rehefa tonga ny faran'ny volana. Fa za teteny aminao. Fa raha Andriamanitra ny andoavantsika karama noho ny amin'ny hery nampiasaintsika tamin'ny patronantsika sy ny asantsika, tsy voalohantsika mandrakizay ry havana malala izany karaman'Andriamanitra. Tsy vitantsika ny mandohany izany. Ny sorosa ny fitahiana rehetra amin'ny fiainantsika dia Andriamanitra avokoa. Na nandray karama ianao tamin'ny faran'ny volana dia Jesosy nantony izany. Afaka narary ange ianao dia tsy miasa. Filofilo ny olona amin'izao fotoana izao tsy afaka miasa ry havana. Inapita. Tsy nahazo miasa satria tsy salama ny vatany. Dia tsy mba manana an'izany fifaliana izany hoe tonga ny faran'ny volana dia mba mandray karama. Tsy manana an'izany satria tsy afaka miasa. Fa isika rehetrarehetra reto ry havana malala. Fitahiana io iainantsika io. Indray tsika zatra fotsiny hoe
Azange miasa ahoana any tsandraika raha misam-bolana fa taizany herin'ny afahantsika ny asa rehefa namalala. Andriamanitra nanome antsika zany hery lehibe zany. Antsika hisaotra an'Andriamanitra amin'ity androany ity. Na niasa mafy ianao tamin'ny herinandro na niasa mora. Na nandalo zavatra mafy ianao tamin'ny herinandro na nandray valim-bavaka, mety aminao foana ny tonga eto androany. Mety amin'ny karazan'olona rehetra sy amin'ity zavatra rehetra foana ity androany ity ravana. Satria nataontsika eto, matotsika tonga eto, dia notahina isika. Ninona mety zavatra nalalovantsika tamin'ny herinandro. Misaotra an'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao dia ametraka an'ity fotoana ity indray eo am-pelantanan'Andriamanitra. Jesosy malala misaotra anao indray androany. Mideranao ny fonay. Misokatra ao anao mihitsy Andriamanitra ny fonay androany. Tahaka ny alitara eo anoloanao Jehovah Andriamanitra ny fonay androany. Velarinay eo anoloan'ny seza fiandriananao. Velarinay ao anatin'ny efitra masina indrindra Andriamanitra. Andoroana fanatitra indray izany fonay izany amin'ity androany ity. Jesosy malalo. Sokafanay indray ny fonay hideranao. Ny fanahanay anandratra anao. Baikonay indray ny aminay manontolo Jehovah Andriamanitra. Hitona fanatim-pisaorana eo anatrehanao. Fanatim-piderahana Jehovah. Satria fantatra loatra fa tsara ianao Andriamanitra. Mety nisy zavatra tokoa ny nitranga teo amin'ny fiainanay Jesosy. Nisy taminay reto nge Jesosy narary. Saika maty. Fa tsy maty Andriamanitra. Tsy maty fa saika maty Jehovah. Ianao no nanome fofonaina. Ianao no mamelona anay Jehovah Andriamanitra. Miteranao zay satria manapofonaina indraindray izay androany. Tsy lasa ny herinandro iny ny fofonaina. Tsy lasa ny herinandro iny ny fiainanay Andriamanitra. Tsy potika ny fiainanay, tsy rava. Fa mbola velona Jesosy. Iterana ianao izao fahavelomana izao. Hanomezanay voninahitra ny anaranao Andriamanitra. Mety indray ny olonao tsirairay avy. Jesosy eo. Samy manan-javatra hoentiny eto anatrehanao. Samy manana fisaorana sandatra eto anoloanao Andriamanitra rainay tsara indrindra. Raiso amin'ny seza fiandriananao zany Jesosy. Fa vokatry ny fonay no anoloranay an'izany androany. Atolotra amin'ny fonay manontolo Jehovah Andriamanitra. Ny fiderahana sy ny fisaorana. Izay aterinay eto amin'ity androany ity. Hovoninahitra irery any. Aoka ianao isandatra eto amin'izao alitara masina izao Andriamanitra. Ianao no sandatra eto amin'ity alitaranay ity Jesosy eo. Eto amin'ny live eto Andriamanitra. Ianao no sandatra eto Jehovah Andriamanitra. Anatin'ny tokantrano tsirairay avy any. Izay rehetra manona ny anaranao amin'izao fotoana izao. Dia isanao isandatra eo amin'ny fiainany. Isanao isandatra eo amin'ny fiainany Jesosy. Miteranao izay Andriamanitra. Mankalaza ny anaranao izay ambony sy masina indrindra Jehovah Andriamanitra. Miondrika eto anoloan'ny voninahitra ao izay Jesosy. Fa tsara ianao, aleluia.
Jesosy misoa mivalinay anao. Inona no mivalinay anao no ny soretra nataonao anay Jehovah. Hatrany kely indrindra tokoa ange Andriamanitra. Hatrany kely indrindra Jesosy malalo. Mety kely aminay. Fa tena antoko ny fiainanay Andriamanitra ny fitepony fonay. Jehovah Andriamanitra, misaotra anao zay. Misaotra ny amin'ny zavatra rehetra Jesosy, fitahina, ny fahasoavana Andriamanitra. Tsy mba namihana ny tananao ianao Jehovah. Le tananao efa zatra mikarakara. Le tananao efa zatra manolotra zavatsoa Andriamanitra. Le tananao zatra mikolokolo fiainana. Le tananao zatra manangana Jehovah. Misaotra anao zay fa tsy manofihinao zany. Tsy nofihinao tany an-danitra zany. Fa navoakanao anay zany Jesosy. Natsotranao anay zany Andriamanitra. Ikarakaranao ny fiainan'reto mpanomponao. Hatrany kely indrindra Jesosy malala. Misaotra anao zay Andriamanitra fa na ny anatinay, na ny fonay, na ny fanahinay, na ny ivelanay samy mahatsapa avokoa. Ny fitsarana avy aminao Andriamanitra. Avy any anaty angenanay Andriamanitra ny fifaliana no mivoaka. Tsy mitady fifaliana ny ivelany intsony zay satria efa ao anatinay zany. Mivoaka avy ao anatinay ao mihitsy misy loharano miboiboika satria manana anao zay. Zany daholo ny tsapanay rehetrarehetrareto. Misy zavatra hitovinay ao, tsapanay Andriamanitra. Misy fifaliana ny anatinay any. Misy loharano miboiboika ny anatinay any Andriamanitra. Dia ianao zany. Ianao ao anatinay ao Jesosy. Rehefa te hamoaka fifaliana ny loharano dia mamoaka fifaliana. Te hamoaka fahasambarana dia mamoaka ny zany. Te hamoaka fampaherezana dia mamoaka ny zany. Amen Jesosy. Misaotra anao. Fa na adiny iray minitra anay aza tsy adinonao Andriamanitra. Ary marina tokoa ny teninao fa mety manadino ny zanany minono ny vehivavy. Eny tena mety manadino. Fa ianao Jehovah Andriamanitra tsy manadino anay na firy zay ety ambonin'ny tany ety mba miandrandranao Jehovah. Tsy misy adinonao. Fantatrao avokoa ny mombanay rehetra. Hatramin'ny miafinay indrindra Jehovah Andriamanitra. Tsy misy tsy fantatrao zany. Nisy taminay reto Andriamanitra. Nandalo ady. Ny antso ny anaranao dia tonga ianao namonjy. Nizara taminao ny zavatra rehetra. Misy fotoana Andriamanitra. Tsy misy olombelona afaka izarana na inona na inona. Fa ianao azonay izarana ny zavatra rehetra. Halleluja. Teneninay anao avokoa. Na zay mahafaly anay. Na zay mampalahelo anay Andriamanitra. Na zay manavesatra anay Jesosy. Ianao ny ilazana ihany izany satria sakaizanay akaiky indrindra ianao. Misaotra Andriamanitra. Fa tena renay mihitsy. Tsapanay mihitsy fa misy sofina miaino anay isanandro. Isaky ny miteny zay. Teneno anay ianao. Isaky ny miantso zay dia valinao. Halleluja. Isaky ny milanao zay dia miteny foana ianao manao hoe intia. Halleluja Jesosy. Miteranao zay Andriamanitra. Anao ny voninahitra Jehovah. Anao ny teranao ny haja sy ny sotra Jehovah.
ianao Jesosy, ianao no tena namako, ny mampandresy ihany miadiko, ilay manomana ny hoaviko, halambatoko, ianao Jesosy, ianao no fitiavako. Jesosy, ianao n'Andriamanitra, ianao ny vatolamiko, ampindako sy arovana avo ahy, fanosirako mpamono sy mpanafaka ianao, ianao ny fifaliako sy arenako, ao aminao ny loharaniko rehetra, tsy manana hafa afaka ianteherana ankoatranao a Jesosy, fa ianao ny fiadanako. Izarako ny hafana, Halleluja. izarako izay manjoay, ory amin'ny fahoriko, manafatahotra sy mariay, loharano ny fisiko, manasitra nampiaro ay, mandefa izay mafaniriko, mandraky izay mafolizy. Jesosy, Aleluarano Jesosy, Aleluarano ny fiadanako, fahasambarako, ianao Jesosy, ianao no tena Jesosy, mampandresy ianao Jesosy, ilay manomana ny hoaviko, halambatoko, ianao Jesosy, ianao no fitiavako. Ianao ny loharanonay Jesosy, manafaka ny etaetanay ngenao Jesosy. Misy olona nge ry havana malala tsy mahita fitiavana, tsy mahita tambitamby, tsy mahita ry havana malala. Na dia amin'ny olona akaiky azy indrindra azy, afaka tsy ahitana n'izany ry havana malala. Fa ao amin'Andriamanitra mahavariana, rehefa natolontsika an' Jesosy sy ny fotsika dia lasa misy loharano ao. Mameno ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainantsika, hany ka maivana amintsika ny zavatra rehetra ry havana malala. Izany lasa maivana amintsika ny manodidina, lasa maivana amintsika. Indray ny olona miteny hoe, nareo mivavaka ireo tsy miraharahanay mihitsy, nareo mivavaka ireo tena tsy miraharaha olona mihitsy. Ry havana malala, tsy hoe tsy miraharaha olona tsika. Hany tena marina misy Jesosy sy ny fiainantsika, dia lasa maivana amintsika ny zavatra rehetra ry havana. Za manokana tena tsapako izany, ary mameno ny fiainako ny fananako an'io Jesosy io ry havana. Mahasambatra anay io ry havana malala. Betsaka ny olona mety mitady zavatra tokoa tena mahasambatra io eo amin'ny fiainany. Tsy manana olona tsy mitady fahasambarana, tsisy olona tsy mitady fahasambarana.
aza manokana ry havana ny any fokony afeny fiadanana ry havana malala na inona nanako na inona tsy ananako na iza eo anilako na tsy iza tsy eo anilako ry havana feno an Jesosy ny any fiainako ampy andehanako ampy anantenako ampy anarako fifaliana ry havana ato an-trano rehefa misy fotoana indraindray anao rerin'ny ato dia renao mihitsy hoe tsy rerenao mandeha ny ira fiderana mandeha ny vavaka tena renao mihitsy hoe eo Jesosy manatrika anao eo mandeha dia misy fotoana miresaka ato an-trano ato ry havana miteny rery fa ny tena marina tsy miteny rery amiresaka amin'ny Jesosy any ry havana ny ataoko ato an-trano ato raha misy kamera kashe mijery anato izy hoe adaly olona io fa ato ry havana malala Jesosy ny resahako ato na dia loka ho andrahoko azy Jesosy inona indray ny ataontsika loka androany halleloia dia mahita tolotsaina eny foana ny zavatra atao mety any mandeha eny ny fiainana ry havana misosa ho azy eny feno fifaliana eny foana ry havana malala feno hirahira eny foana ry havana malala satria tena renao mihitsy hoe tsy rerenao manana Andriamanitra tsy toa ingatsika miado atsika isan'andro ry havana eo Andriamanitra io rehefa eo am-pelatara ianao dia miado atsika izy mba hahatonga atsika tsy ho raraka misaotra anao zay Jesosy misaotra anao zay Jesosy fa fantatra ingefa misy ady mihitsy tokoa eny amin'ny rivotra eny Andriamanitra isan'andro aminay reto ifampistomana nge zay Jesosy ifandrohitana nge ry havana tsika reto fa misy Andriamanitra miado atsika tsy mamela atsika ho potraka sy ho lavo ny devony mandeha fa zana tsy pika isan'andro fa Andriamanitra miaro atsika tsy ala eo an-tanany mahatonga atsika mbola tafajoro hatramin'izao ry havana malala zany rehetrarehetra zany tsy hitan'ny masotsika zany tsy avela hitan'izany ny masonao raha hitantsika izany dia kivontsika raha ny masotsika ny mahita ny fanahy eny amin'ny rivotra miady mifampisintona amintsika reto dia kivontsika ry havana malala fa tsy navelan'Andriamanitra hitan'izany ny masonofitsika fa ny fontsika matsapa fa eo Andriamanitra miado atsika tsirairay avy misaotra anao zay Andriamanitra misaotra anao zay fa manan'Andriamanitra tena mpiady tokoa mpiady mahery satria isan'andro miady amin'ny fahavalo fa mivoaka mpandresy zay satria mpandresy ianao tsy lavon'ny olona zay tsy potika ny fiainana satria Andriamanitra mpanangana fiainana miaro anay halleloia tahaka ny misy arofanina mihitsy ny fiainana dia arovana tsy voakitikitika satria eo ny Andriamanitra amen Jesosy misaotra anao zay Jesosy malala atsika hanolotra ny ity androany zay mba ny anatin'ny fona ho any dia atoloro ho an'Andriamanitra manana vetsivetsy koa ianao amin'izao fotoan'izao dia afa hiaraka atolotsika any Jesosy zany vetsivetsy fotsika zany halleloia omentsika an'Andriamanitra Ritsonitsony fo miteko fity masandatra androany bitsibitsy misana ny vadikao ary vonatsilany hantantany zanaka faleokizany nikiokany mane etaetam-panahy maniry atrany ho tantananao ritsonitsony fo miteko fity masandatra androany bitsibitsy misana ny vadikao ary vonatsilany hantantany zanaka faleokizany nikiokany mane etaetam-panahy maniry atrany ho tantananao
Ny lanitra mitorony voninahitra Andriamanitra ary ny abakabaka manambara ny asa samy tanana. Ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy ary ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Tsy misy teny na fiteny anefa, tsy reny izay feony, efa nivoaka ho any amin'ny tany rehetra ny famolainany. Ary ny teniny dia miatra amin'ny farany izao rehetra izao. Tranon'ilay ho an'ny masoandro ny nataony teo aminy, ary ny masoandro dia tahaka ny papakabady mivoaka avy ao an-trano fandriany, sady mifaly tahaka ny lehilahy matanjaka mihazakazaka amin'ny alehany izy. Any amin'ny faravodilanitra ny fipisahany, ary ny alehany dia hatramin'ny farany koa. Ka tsy misy takona amin'ny hafanany, tsy misy silo ny lalan'i Jehovah,
mamelombelona ny fanahy, mahatoky ny teny vavolombelon'i Jehovah, mahendry ny kely saina, mahitsy ny fandidian'i Jehovah, mahafaly ny fo, madio ny didin'i Jehovah, mampahazava ny maso, madio ny fahatahorana an'i Jehovah, maharitra mandrakizay, marina ny fitsipik'i Jehovah, eny mahitsy avokoa, irina noho ny volamena ireny, eny noho ny tena volamena betsaka azy, ary mamy noho ny tantely, eny noho ny tantely mitete avy amin'ny tohitra, ary ny mpanomponao dia hazavainy ireny amin'ny fitandremana azy misy valiny lehibe. Raha ny fahatsotsana dia iza no mahalala izany? Ataovy tsy manatsiny amin'izay ota tsy fantatry. Arovy ny mpanomponao tsy ho azony ota sahisahy. Aoka tsy hanapaka izany, dia ho marina tokoa ka tsy hanatsiny amin'izay fahadisoana lehibe. Aoka ny tenin'ny vavako sy ny mpisaina ny foko samy ankasitrahana eo imasonao Jehovah, vato lampoko sy mpanavitra. Alleluia. Amen. Che non mi alza sole il
Tupo fanavotana avatoto afanina koza izy sosio satria akaikanao satria akaikanao fiderana no sanatro avena no sanatro fiderana no miobio an Jehovah ry olo marina fa mendrika ataon'ny olo mahitsy ny fiderana miderana Jehovah amin'ny lokanga mankalaza azy amin'ny valitory folo miraha firam-baovao azy mitendre tsara amin'ny feo fifaliana fa mahitsy ny tenin'i Jehovah ary ny asany rehetra dia mahatoky avokoa ty fahamarinana sy rariny izy enika ny famindrampon Jehovah ny tany ny tenin'i Jehovah ny nanaovana ny lanitra ary ny fofonainy ny vava ny nanaovana ny amarony rehetra mampiavosa ny rano ao an-dranomasina ho toy ny atotan-javatra izy mitahiry ny rano lalina ao an-trano fitehirizana izy aoka atahotrany Jehovah ny tany rehetra aoka angovotra eo anatrehany ny mponina rehetra amin'izao tontolo izao fa izy no niteny dia ary izany izy no nandidy dia nitoetra mafy izany Jehovah mahafoana ny fisaina ny firene samihafa mahatsinitsinina ny hevitry ny olona izy ny fisainan'i Jehovah maharitra mandrakizay ny hevitry ny fony mahatratra ny taranaka fara mandimby sambatra ny firenena izay manana an Jehovah ho Andriamanina dia ny olona no fidiany ho lovany eny an-danitra ny tsonjovan'i Jehovah mijery ny zanak'olombelona rehetra izy eo amin'ny fonena no mijereny ny mponina rehetra ambonin'ny tany dia izy mpamorona ny fony izy rehetra sy mpamantatra ny asany rehetra tsy misy mpanjaka voavonjin'ny amarony miaramilana ny olo mahery tsy voavonjin'ny habeny ny heriny ny soavaly tsy azo itokiana ho famonjena ary tsy mahavonjy ny habeny ny heriny indro ny mason'i Jehovah mitsindro izay matahotra azy dia izay manantena ny famindrampony mba hanafaka ny fanahany amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary ny fanahintsika miandry an Jehovah famonjena antsika sy hampinga antsika izy fa izy no ifaliany ny fotsika satria ny anarany masina no itokitsika Jehovah aoka ny famindramponao hitoetra aminay araka ny anantenana ianao Alleluia Amen.
Haleluya Jesosy. Tsara ny asanao Jehovah Andriamanitra. Iteranao zay satria sady tsara ny lehibe no mahagaga sy mahatalanjona Jehovah ny asanao. Jehovah Andriamanitra. Tena marina nge zany Jehovah. Maninona moa Andriamanitra no mahalala ny asany avokoa ny zavaboary. Fantatry ny masoandro fa tokony hiposaka izy dia miposaka. Fantany indray fa tokony hiletika izy dia miletika Jehovah. Fantatry ny volana fa tokony hiposaka izy dia tonga indray izy. Andriamanitra rainay tsara indrindra. Iza no mibaiko an'ireny? Ianao no mibaiko an'ireny. Ny feonao no renireny Andriamanitra. Mandahatra ny zavatra rehetra ianao Jehovah. Tsara loatra ianao. Eny na dia nametrahanao anay Jesosy. Na dia nametrahanao an'ity planeta tany ity aza Jehovah tena fahagagana Andriamanitra hoe hatramin'ny milimetra nge Andriamanitra vitanao kajy. Fa raha nanakaiky loatra ny masoandro zay dia may. Raha nanalavitra loatra zay dia nangatsiaka. Tsy azo ny ainana teto amin'ity tany ainana ity. Fa fantatrao mihitsy hoe eto no mety. Satria Andriamanitra tsara ianao. Mihevitra ny zavatra tsara ianao Jehovah. Miteranao zay Andriamanitra. Tsy takatry ny saina nge ianao Andriamanitra. Indraindray zay mora monimona sy manometsiny. Indraindray zay mora reraka sy kivy satria tsy mahatakatra ny tianao hatongavana Jehovah Andriamanitra. Aiza moa no hatakarana ianao Andriamanitra? Ahoana moa no fisainana eny hatakatra ny fisainanao Jehovah? Tsy ianao ve rehefa nilaza fa tahaka ny avo lanitra amin'ny tany, avo ny fisainanao sy ny fisainanay Andriamanitra. Elanelana tsy hitanohanao tsy takatry ny saina zany. Androany zay iteranao fotsiny Jesosy. Zay no mba takatry ny sainay. Zay no mba vitanay dia ataonay Jehovah Andriamanitra. Manandratra anao satria avo amin'ny lafiny rehetra ianao. Avo amin'ny zavatra rehetra ianao Jesosy. Iteranao zay Jesosy. Misaotra ny amin'ny fotoana nafahanay niaraka teto Andriamanitra. Misaotra satria tsapanay fa teto ianao. Mbola eto ianao. Petraka aminao toy ny fotoana Andriamanitra. Petraka aminao zao fotoana zao. Ny toy na dia ny rapitso petraka eo ampelantananao. Ianao ane ny asa mahery, asa mahagaga. Aoka ny fanatrehanao Jesosy tena hikoriana hipetraka ny anatinay hidina eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Jesosy hilatsaka eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Hanodidina anay. Ameno anay izany fanatrehanao zany. Misaotra ny amin'ny fotoana nafahanay niaraka teto. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny fidelana zay kely dia kely indrindra Jesosy. Niarahanay teto. Fa tena kely Andriamanitra. Tena kely Tompo. Tsy milaza ninina akory manoloana anao. Raha manoloana ny fahalebiazanao sy ny voninahitra tsy mahatenina inona na inona Jehovah. Manezaka nanoratra salamo Davida Andriamanitra nilazana ny fahatsaranao fa tsy mbola ampy ny ampaharivony akory nge Andriamanitra mba voalazany. Maika mofa zahay. Maika mofa zahay zay kely sy bitika ireto Jehovah Andriamanitra. Tsy ny azany, tsy ny ampaharivony, tsy ny ampaharay alina ny akory mba voateninay teto Andriamanitra. Fa zay nefa misy matoky. Fa noraisinao zay natolotray. Satria natolotray ampitiavana ho anao zany. Petraka aminao Jesosy ny fotoananay rehetra eto androany. Ny fotoananay amin'ny herinda mbola tsy tonga eny amin'ny rahalanitra ianao dia mbola hiaraka eto indray zay Jesosy. Ho voninahitra ny anaranao rery ihany zao atom-pisinay izao Andriamanitra. Ndreto zay amboary sy tefeo mihitsy ho fanakafidy anarany anaranao, fitondrana ny anaranay zanonay. Mba hideran'ny firenena rehetra ny anaranao Andriamanitra. Ka ho tanteraka aminay ny teny fa hideranao eny amin'ny jentilisa izahay. Inona moa Andriamanitra no ataonay eny amin'ny jentilisa? Iogaoga hideranao sy teny ve zahay Andriamanitra? Fa tsy ny tenanay ve no entinay eny ho fiderananao Andriamanitra. Mahitanay ny olona dia manandratra anao azy Jesosy satria mafantatra ny olona fa kristianina izahay dia miteranao ny jentilisa Jehovah Andriamanitra. Volavula ho fanaka fitondrana ny anaranao zay tsirairay avy reto. Ho eo anatrehanao mandrakariva. Tsy hialana andro aman'alina. Hanandratra anao amin'ny fotoana rehetra Jesosy. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Haleluya. Amen Jesosy. Amen Jesosy malala.
Isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramo ka izahao aky radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana, vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramo ka izahao aky radio. Vavaka
fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy toko faraka amby roapolo ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arahinao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny pejy Andramo ka izahao aky radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Halleluja. Dia amin'ny fifanina lehibe indray ary lasana babalala no ionana amintsika amin'izao fotoanany izao dia faly indray ny tenako miona aminao eto androany ary dia manona fiadanana tompo amintsika rehetrarehetra izay tratrantso eto amin'ity androany ity. Manomboka eto dia araka amiko indray nareo teo nareo niaraka tamin'ny Mampionona tao anatin'ny fandarana misy andrata fa zao kosa nareo manomboka eto dia araka amin'ny tenako ao anaty vavaka fiambenana miaraka amin'ny ekipa eto amin'ny groupe izay maharesy. Dia manona fiadanana tompo amintsika rehetrarehetra ary matoky sy mily fa ifampahirito indray tsika rehetrarehetra. Iny tompo daholo dia tonga soa dia faly be mahita anareo ary tety aminareo mahareta hatramin'ny farany fa fampahiritsika amin'izao andro anio izao. Dia miaraka antsika rehetra nandritra ty andro sabata ity, sabata fafinaretana iny tompo daholo. Ary dia raha misy androany indray izy vao tonga eto dia miaraba manokana an'izany zany ary teteny manao hoe tsy kisendrasendra natokavagnao eto fa tena misy raha ilan'ny tomponao. Andao tsika aloha hivavaka tsika aloha ameraka zao fotoana zao ampirantan'Andriamanitra misaotra Mampionona tamin'ny fandarana misy andrata. Tsika dia hiaraka amin'ny raha lahalaintsika hivavaka fanombohana. Tahiny tompo nety Alexandra niaina andreo rehefa hitanao teto dia tonga soa nety Alexandra niaina. Tahiny tompo soa meva eto France tsy haiko nety Alexandra na avaiza na ranabavy Lina itody Raoniso i Felana Rakoto Zamina kamaradin'i Jesosy raha nitalina Marie Charline Sirina Rosemia soa meva navaka nana Bartella Rodine Marie Engelina Rodriguez Lovletina Ando Andry Yama any ambony any tonga soa daholo io ary rahalahy fa hiaraka amintsika izy ao anaty vavaka fanomboana. Tahiny tompo rahalahy anao ny fitenenana. Tahiny tompo pasteur menaka, tahiny tompo tsika tsirairay avy manaraka izao vavaka fiambenana leso indray dia hiaraka hivavaka sika amin'ny anaran'i Jesosy. Ry Jesosy Kristy tomporainay izay tsara indrindra, sotranao indray izay fanomenao fahavalo hiaraka hivavaka eto anatrehanao ka mila ny fanatrehanao izahay. Dia indreto indray izay mametraka fen'ny fotoana rehetra eto anatrehanao. Miasa mahery tompo amin'izao fandarana izao indray. Dia raha koa fa mirahasoanao ihany koa ny connexionnay rehetra sy ny fitaovana rehetra izay ampiasain'ny pasteur eto. Dia Jesosy ianao no anositra ny mpanomponao rehetra, mpanomponao rehetra izay mandray anjara eto. Dia injay anjara eto ka ny devoly sy ny satana dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, afatotra amin'ny ranjo Jesosy Kristy tomponay tompony sy sabata. Dia apetraka tananao izany vavaka izany Jesosy Kristy tomporainay io dia misaotra tompo voninahitra anao rehetra. Alleluia, amen. Alleluia, makasitraka indrindra andrala alaintsika tao anatin'izay vavaka fanomboana izay dia Andriamanitra manaiky repasoavina ane amaly fitianao rahalahy tahiny Jesosy. Rahalahy izay mahafinaritra tokoa androany fa dia totosa somatsara ny vavaka fiambenana, ny vavaka tendrombohatra izay natao ary dia misaotra azy mivady tokoa rahalahy sy ranabavy mihaja izay niandraikitra an'izay vavaka tendrombohatra izay nampindra latojo ry ranabavy tany ihany koa anaky fito menada izy ny tany izay ngamba ny tsara hoteninantsika. Tany izy fito menada nafinaritra fa dia totosa somatsara mamy be ny vavaka fanombohana, vavaka tendrombohatra
izay natao nisy moa ny sary fa tsy haiko na hitako eto ny sary halleloia aza sitsika sary kely anao tatitra kely sao na raka izy aloha sy natatitra kely asitsika feo mihitsy halleloia de mahafinaritra fa de izy mivady nitondra ny tomobila tonga so efa tonga any an-trano anjehanjafy ny asina tany de misy vehivavy atao hoe asina koa tany zanak'Ranabavy Rodriguez de tany koa raha Tsiory de andalotsika hijery sary ary andaloha mba hiaina kely nivavaka atendrombohatra tsika vao tonga mihitsy aloha de ohatrohatry zao ny ambiance tany nafinaritra tany anjomankely tany Ralanasna ao tsara ve alleluia ao ralalay mababaka tendrombohitra alleluia ralabavinaja hoana fihetsem-po faly zany bafina be atingeza oe mitomboka ane ralabaviniasina hoana fihetsem-po faly ao ralatsiory ao tsara alleluia Vai pessoas na olhe souvenir avaka teny mbola 12 mai 2023 alleluia alleluia iny moa zany mbola tsy tao anaty vavaka iny vao tonga de niaraka tamin'ny ankizy tao anaty zoom tao alleluia fa mbola tsy nanomboka koa mbola tsy nanao sarin-doha mbola tsy tao anaty vavaka fa vao tonga vao niinstalle ny fitaovana de mba reny ny ambiance ny ankizy zay moa tatao anaty zoom miaraka amin'ny zareo amreny fa sary tao anaty zoom moa reny rehefa aminareo reny ranabavy asina zanaky ranabavitsika Rodriguez de io raha ny asina io ndray raha ny asina anadahany ranabavitsika tia narakotoazaky de io miaja zokony-ranabavy Erika de raha Alain vadiny lay nivavaka teo de raha Tsiory mbola efa io manaraka atsika eo foana izy fa mbola ho avy ny fotoana ahitanareo azy tsy ho ela andray anjara eto koa satria tsy ho ela de roso amin'ny batisa de ty boribory be ty ny lohany rahala tojo tonga daty izy amin'ny tonga any Madagasikara moa izy fa tanavany izy to de tonga aty amin'ny indray anao Pentecoste halleluia zay ny tany nafinaritra be ny fotoana tamin'ny efa tamin'ny 10 nareo vao tafody iny tamin'ny androany efa reo zareo tao atramin'izy mivady izay tena isorana etona tokoa satria fanandramana iny fiandohana mety mampimehy anareo kamba hoe vavaka tendrombohitra de olona 7 de tokony imehy an'ity fandarany ty koa nareo satria isika tamin'ny vola nanomboka nanao an'ny ty fandarantsika vavaka fiambenany ty toriteny en direct ny anaran'ny fandarantsika tamin'izany Andramo izahao toriteny en direct tamin'ny 2018 de olona 7 ihany koa nareo no rehefa sabata ohatr' zao de nanao annonce hoe izy aliany toriteny en direct de nisy olona 7 nanoana ny antso de toriteny en direct ny anarany alleluia de aveo de nivadika nisy ny vavaka fiambenana nisy ny vavaka marina sy ny fotoam-bavaka halleluia zay zany izy 7 aloha ny teto ao arinao ho an'ny androano zany ohatry hoe nanovoery zareo reny alleluia nanovoery de ho avy am'izay ao arinao anao annonce am'izay tsika de mety isy olona maromaro kokoa noho ireny mety tafakatra 7 efa maro noho mifito zany mety tafakatra 5 mety 10 mety 20 tsy fantatritsika zany fa Andriamanitra moa mahalala zay mba hitondrana atsika tsy akoho mahandry zay fitantanan'Andriamanitra tsika sy eo aloha de tamin'ny 10 latsaka vateny noho ny vita
aitsy netnatondra ao aminareo amin'inona zao fa irahalatojo zany zao aiza de raha la niasina zany zao aiza anao sabata zany raha la niasina iraka amitsika alleloia mafinaritra zany aiza zany zao nareo mbola amindraha lay mivady sa iza moa zany zao nareo io mba tiana ho fantatra alleloia mafinaritra zany zay ny fotoana teny androany nanovoery de atenaina fa tena azo ery atrehana ny pentecoste ao amin'izy mivady de misaotra an'ireo mivady mampandroso de tena hoe Andriamanitra manakare-pahasoavana ane hamaly fitianareo halleloia halleloia mbola ao ny asina de ao zany asina manao sabaty sa ahoany raha ohatra mbola tonga andray rahala tsiory andevazo message any rahala tsiory sao de mba afaka tonga de ao andray tsika manao sabata raha pitso teneny ranabavy asina ranabavy Rodriguez de ao tsika manao sabata raha pitso halleloia mety tonga any kory Marie Charline aiza moa ny afatarina an'izany tainy tompo faly zay faly tsika rehetrarehetra eto moa de manay misaraka ny ankizy eto amin'ny groupe eto satria mahafinaritra tokoa ny ambiance zao tainy tompo naroloso olga tia narakoto arzaka Angolina Rodriguez itody rahonoso ho tongava soa ny any amin'ny rala ny asina rapitso halleloia mahafinaritra zany etsika mbavaka mba tatosan'izany batisa zany mba iroso amin'ny lanidalina kokoa reto raha lahantsika zay vola vaovao be reto fa tsika moa de vaovao foana volasa toty halleloia de mahereza ho tahin'ny tompo Jesosy hamaly fitia atsika tsirairay avy andao aloha tsika melony idirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra de andao tsika isento lavalava kely amin'ity iray ity fantatro fa ho atsika eto de tsika tena makafy tarika ziona famonjena zay aloha de tena makafy ary namana akaiky ny ziona famonjena sady havana ziona famonjena koa mpiara-miasa akaiky amintsika satria ny tarika ziona famonjena no niarina ny totosan'ny Mampionona ny CD ny albumny voalohany de mbola tarika ziona famonjena koa no namorona ny hira atsika hira fanevantsika Andramo ka izahao Andramo ka izahao fa tsara Jehovah tsika nakonako iny amin'ny pentecoste moa de efa tsy hoe la efa 4 andro sisa 40 andro sisa afaka tapabolana androany amin'ny tapabolana androany zany tsika efa volinandro pentecoste halleloia de ny dikan'izany andao tsika atolotra anareo ampitiavana be ty medley ny tarika ziona famonjena mety misy hira ziona famonjena mbola tsy fantatrareo kory ary ato de ataotsika tirity amin'izao fotoan'izao ho voninahitra Andriamanitra de aorina zay to diditra amin'ny tenin'Andriamanitra isika me no finaritra daholo Satria
Halleloia. Soaranan'Andriamanitra. Minao fa nakafínareo. Halleloia. Za aloha taty dia tena nakafy ary tena mahafinaritra le nira rehetrarehetra. Mbola betsaka, mbola betabe ny iran'ny zina famonjena mbola tsy fantatrareo. Mino a, mbola be dia be ny iran'ny zina famonjena mety mbola tsy hainonareo fa maro dia maro. Raha pitsika hanao hira anankiray hafa indray mbola tsy renareo. Halleloia. Zay ary ny ela fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Tenin'Andriamanitra zay enotsika eto moa dia tenin'Andriamanitra zay hoentin'ny Mampionona. Halleloia. Ny tenin'Andriamanitra velabelarintsika eto fantatra mihitsy fa erika dia mankafy. Halleloia. Mankafy an'le zina famonjena. Halleloia. Ny tompo erika ravaka nanambo Zilda daholo zany. Ary ty zanay teo Madagasikara, Marijo, izy koa mbola tsy narabaiko teo izay mba hitako eto i Berthe Sava, Razana So Sylvie, Lantony Irina, tonga soa daholo, Tojo. Halleloia. Ndatsika ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra moa izay hoenotsika eto dia ny tenin'Andriamanitra nentin'ny Mampionona tamin'ny vavaka maraina omaly ihany dia iny ihany no enotsika eto androany. Satria iriko tokoa mba hamelabelatra an'ino maro satria na za koa dia mba nampahirezina izy itsoravomelo aminareo tamin'ny herinandro ity somary hitako tena lavalava ty herinandro ity satria ro somary navesabesatra mifohifohy herinandro ohatry hoe talata vao nanomboka ny herinandro fa hita hoe navesabesatra le izy tao ny zavatra maromaro izay nilalovana dia tsy androko mihitsy natokavan'ity androandroany ity tena hitsarako ry havana malala satria tena tsapako hoe tena mila sabata ny fiainako, tena reno ny aiko sy ny fanahiko mihitsy hoe Jesosy tena mila sabata fitsarana ny fiainako fa raha tsy misy ny sabata fitsarana tena reraka izay, reraka tsika ry havana. Ka andao ary sika ny tenin'Andriamanitra dia miverina eto ary vao mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra dia nofinaritra daholo ary tsika rehetrarehetra Mampionona hanao avy hatrany ny fitenenana. Amen. Halleluia. Zany nge ravany marina izany. Natopitsitsika tena hanompan'Andriamanitra tokoa. Indraindray mieritreritra mihitsy hoe ohatra ny fatahana ihany Jesosy fomba nahafantatra n'izany atopitsiko izany raha mba efa ela mantsy nalalana izany dia efa ela nanoka tena manao Jesosy any manana ny fotoanany Andriamanitra. Ankehitriny kosa rehefa tonga eo ianao dia tena hoe nanopitsiko Jesosy anompo aminao Halleluia. Zay tenin'Andriamanitra sika ifampahery androany. N'Andriamanitra izay efa saikatorintsika tamin'ny heriny izy ity fa tapaka moa vao namaky verse fotsiny dia tapaka dia tsy afaka nanohy. Fitomanina ary nijerentsika androany. Fitomanina toko 7 andiny 12. Fitomanina toko 7 andiny 12 akitsika ny anaran'i Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny famindrampon Jehovah no tsy lana rehetra antsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Halleluia. Famindrampon Jehovah tsy mahalana rehetra, ny fiantran'Andriamanitra tsy mitsahatra. Tsika rehetra raha malala tena olona tena mora lana rehetra tsika, mora ringana tsika. Ary be lehibe ny mahafantatra ny olona rehetra dia mahalala amin'izao fotoan'izao fa raha mipoaka ny ady lehibe fahatelo dia bomba iray dia mahatapotra amin'ity izao tontolo izao ity. Izany hoe tena tsika izany zavatra kely jerenareo ny horohoro-tany. Raha eto amin'ity izao tontolo izao ity misy horohoro-tany maneran-tany zany atao hoe 10 minitra fotsiny ohatra amin'ireny tranga tany Turkia ireny miozongozona 10 minitra ty tany ity dia maty daholo tsika rehetrarehetra ireo. Tena tsisy tafajanona eto izany, maty daholo tsika.
amorony tena amorony fahafatesana ngira fa na ny fiainantsika zanak'olombelona mora ringana be dia be ny olona mamono tena dia ringana ho azy fotsiny izy mihitsy ny mamondringana ny tenany tonga na reto mandringana dia firifiry amin'arivo no maty tonga ny tsonalia dia amin'arivo ndray maty ao anatin'ny fotoana foy tena hoe zavatra kely tsy manahoana kory zao dia efa mahapotika atsika ary efa nataon'Andriamanitra zany tamin'ny andron'ny Noa rano fotsiny boboka ny rano avy any ambany midina ny rano ny ranon'olana dia ringana daholo tao anatin'ny fotoana foy mora ringana ry avantsika fa ozy Andriamanitra ny famindrampony no tsy mahalany ritra atsika reto tsy mitsahatra mbola tsy mitsahatra ny fiantrana Andriamanitra zany rehefa mamindra fo dia sady miaraka amin'ny fiantrana aleloia fa maninontsika ny antrana satria tsika mahantra iletsika mpanota iletsika tsy mendrika tsika dia tsy maintsy antranontsika tsisy nininontsika tsinitsinontsika dia tsy maintsy antranontsika dia anindrana fo izay tsika voavely tian'Andriamanitra tsika ravana ary ny olona rehefa mandalo avy mandalo zava-tsarotra eo amin'ny fiainana dia ny zavatra voalohany indrindra tena tiany dia voalesorina ao anatin'ny olona dia ny fieritreretana fa tian'Andriamanitra ny olona jerena tsara nge ny olona reny mandalo fahoriana reny mahatonga ny olona ate be dehibe ny olona hitanay ate dia mahatonga nazy tsy mihinana Andriamanitra dia tsotra fotsiny raha misy Andriamanitra dia maninona mandalo zavatra ohatr'izao tsy tiany azy any dia ny fieritreretana olona fa tsy tia azy Andriamanitra dia mahatonga ny olona tonga dia miala amin'Andriamanitra tonga dia tsy mino an'Andriamanitra tsotra izao fotsiny ary na dia tsika kristiana netra azy misy fotoantsika mandalo ady dia izay tiany dia vola isosoka any anatintsika voalohany ianao ka tian'Andriamanitra zany ka tian'Andriamanitra koa ve ianao dia jereo ty ataony ianao eny koa tsika mametra-panontaniana Andriamanitra tena tia marina ve ianao e fa maninona Andriamanitra ny mandalo amin'izao nefa izahay mba ohatry hoe tianao ihany hono izahay dravana Andriamanitra tena tianao efa lany ritra ianao raha tsy tia efa ringany tsika raha tsy tia fa tena fitiavan'Andriamanitra tsika izao fa velomantsika izao aza mavela ihany anatinao mihitsy misy fotoantsika mandalo any izay ihany sisa izay tokana sisa nananatsika fionona hoe Andriamanitra zao fotsiny tiana fotsiny ianao dia ampy anazy ninona zavatra nalovanao nazavela ihany ao anatinao fa tianao Andriamanitra nitokana sy namindrana fo ny havana malala dia ny devoly tsy misy olombelona andalo teto tany zany ka tsy namindran'Andriamanitra fo fa ny devoly ihany tsy namindran'Andriamanitra fo ary Adama sy Eva ravana tokony tsy namindrana fo satria nahoana ny haino ny teny ny devoly izy ny devoly efa tsy namindran'Andriamanitra fo fa Adama sy Eva ny haino ny devoly tokony tsy namindrana fo koa fa mahavaliana Adama sy Eva namindran'Andriamanitra fo fa ny devoly nani nazerana tsy namindrana fo ary io tena mahatezitra ny devoly nge ravana misy fotoana mifony jereo tsara rehefa tao an-kelasena Jesosy inona no nataon'ny devoly ry zanak'Andriamanitra avy indrindra tonga venao ampahorana aloha fotoana dika zany ange mamindra fo e aza mba ataony ininy izay e mba avenao aloha izay mba ilamina e ary ange dika zany drakany fa ozy izy Jesosy za tsy namindra fo aminareo ny devoly no tsy hamindrana fo ary ny devoly tsy ahita famindrapon'Andriamanitra mandrakizay zany tsony izay no mahatonga anazy manao ny zavatra rehetra mandrovo tsinga ny devoly mba hahatonga atsika maninona koa mba hahatonga atsika ho ringana miaraka aminy dia tsy hamindrana fo koa tsika fa raha mbola nisy ny famindrapon'Andriamanitra tamin'ny devoly tsy nanao an'io ny devoly Andriamanitra rakana Adama sy Eva tena tiany dia namindrany fo dia ny taranaka Adama sy Eva namindrany fo na dia nanota azy dia namindrany fo fa ny devoly fa valina voaliny tsika mitory an'izany
avalytsika mandrakizay ny devoly ary Andriamanitra tsy mifampiraharaha amin'ny devoly tsy mamindra fo amin'ny devoly zany Andriamanitra ny devoly efa voatsara efa vitana azy ny fitsarana fa meloka mandrakizay ny devoly ary mijaly mandrakizay ny devoly zany mahatonga antsika manararoatra raha mbola velona isika ravana malala dia araroatsika tadiavintsika io famindrampon'Andriamanitra io fa ny olona tsisy famindrampon'Andriamanitra mampalahelo raha maty tsy voavela elo ka tapitra eo amin'ny fahafatesana ny famindrampon'Andriamanitra ry havana malala tena tianao Jesosy ary ny Andriamanitra fa rehetra afaka tompona rehetra izay tena Andriamanitra izay tena Andriamanitra sika ny amin'ny Jona toko faharoa andiny fasivy akitsika ny anaran'i Jesosy Jona toko faharoa andiny fasivy hoy ny teny Andriamanitra izay mivavaka amin'ny sampy dia mahafoy izay mpamindra fo aminy le mpamindra fo grand time Jehovah io izay mivavaka amin'ny sampy dia mahafoy mpamindra fo inona ny soramandry ny namonjena ny Jona sy mivavaka amatsotra nataony mivonjena ho Jona nefa izy Jona aminy io ary anaty ranomasina na tsy hita anaty ranomasina dia any anaty kibonazan-drano fa ozy izy Andriamanitra hoy soramandry ny namonjena any Jona misy olona efa voatsika anaty ranomasina kay dia lasa anaty kibonazan-drano mihitsy fa vonjena halleloia vonjena ny nanim-pazanany Jona ny anaty rano ingena fa ny olona miaraka samy tamin'ny Jona ingena fa tsy neritreritra mihitsy hoe velona zany Jona na tsika ny anaty rano dia maty tsisy na gilet de sauvetage tsy narefa tamin'ilay sambo kely reny fa na tsika fotsiny ny olona veloma Jona veloma mandrakizay le olana nipiaza ny io manino mivavaka amin'ny sampy mpanompo sampy ingena olana nipiaza Jona tao amin'ny vonondranomasina ireo fa i Jona mivavaka amin'ny Jehovah ary raha koa fa ny famindrampon'Andriamanitra Jona izy raha tsy hitany anaty rano iny misy famindrampon'Andriamanitra manarona azy mandrakotra ny fiainany sepotra tao anaty rano koa izy fa voanaty tsipy tonga dia nititana kibolazan-drano dia niaina tsara halleloia niaina tsara rivotra mihitsy ny niainany tao tsy navela ho sepotra nitopatopa teny ambony rano teny dia nitady famonjena teny tonga dia any anaty kibolazan-drano fa manino ny famindrampon'Andriamanitra nanalaka ny Jona tonga hatrany anaty kibonazan-drano misy vola makarena tonga anaty kibonazan-drano ve mahavotsy misy inona ny avana ny afaka mahavonjy amin'izany za ty tena anao fa tsy misy hoe olona multimilliardaire dia atsipany ambony rano tsisy kanao tsisy gilet de sauvetage tsisy ninona dia mahavonjy ve ilay volamena sy ilay diamondry tsisy ravana tokana ihany ny famonjena ho any Jona famindrampon'Andriamanitra teo aminy nidina tao anatin'ny kibonazan-drano ny famindrampon'Andriamanitra mba hamonjena ny Jona halleloia ary Jona amin'ny teny io tena reconnaissant izy amin'io tena hoe mahalala tena hoe verina mihitsy dia tena verina zero mihitsy ny sainy hoe Jehovah ty famindramponao ozy izy Jona zay mivavaka amin'ny sampy dia manadino ny mpamindra fo aminy tsy hoe manadino ny mpamme vola azy ny olona ingerevana matoy ny olona mivavaka amin'ny sampy misy zavatra azony ao tsy hoe tsy nahazo ninino dia ny olona mivavaka amin'ny sampy reny olona mpanompo sampy reny mahazo reny ndrefana mahazo vola mahazo vady mahazo zanaka mahazo arena mahita fity lasa olo malaza vita ny sampy daholo izany rehetrarehetra teneko anao izany fa tokana ny tsarana ny sampy ozy izy Jona manadino ny mpamindra fo aminy
izay mivavaka amin'ny samy. Nareo fiainana ny famindrapo ary rena nomen'Andriamanitra antsika ny famindrapo ny hodidina aminao io ka na dia tsy mena anaty ranomasina aza ny fiainanao. Misy fotoana ny fiainantsika tena tsy voavonjy ninninona fa tsy ny famindrapon'Andriamanitra na afaka misitona antsika ny anatin'io. Ny avana malala tena andro tao anatin'ny kibony azan-dra tsy maty oriavana satria nisy inona tao nisy famindrapo nisy Andriamanitra mpamindra fo midina tany. Manina moa Jonany miteny hoe mpamindra fo Jehovah satria ngeny avana ny fotoana fahalalina ahitany an' Jehovah ngeny avana ohatrany hoe niady izy Andriamanitra fifahamalina raha zay zany nazo tenenana anazy fifahamalina tamin'Andriamanitra ary tamin'Andriamanitra tsy nety nataony teo anatrehan'Andriamanitra nanota tamin'Andriamanitra tsy nanaiky ny tenin'Andriamanitra tokony maty mihitsy tsy ilay tokony maty daholo tena marina anie zany fa Andriamanitra ny avana malama mani mamonjy antsika amin'ny famindrapon'ny Andriamanitra. Andriamanitra tena tianao ny devoly sy tomo devoly any amin'ny mihitsy ny olona dia tambatambazany dia omena zavatra izay tagavany ary anofo eto amin'ity tany ity mba tsy hahita famindrapon'Andriamanitra, mba tsy hanisy vidiny ny famindrapon'Andriamanitra izay lasa amin'olona. Fa io hitan'ny devoly io fantatry ny devoly ingeny avana malala Jehovah ny devoly mahafantatra ny Jehovah mihoatra lavitra mihitsika satria izy tany izy ny ainy teo akaikin'Andriamanitra izy fantany daholo ny momba an'Andriamanitra fantany daholo ny secret an'Andriamanitra dia mahatonga anazy manala ny olona mihitsy amin'izao fotoana izao. Tsy eritreritra an'izany famindrapon'Andriamanitra sy fitiavan'Andriamanitra zany. Ny olona ingeravana tena tsy miraraha amin'izany. Tianao Jesosy Jesosy iza koa hoe tiana ahoany raha misy izy dia zao raha tiana izy dia zao manina ny ataony zao dia faly ny devoly ozy ny devoly io fa tsy mahita mahiratra amin'ny masony. Atadio ny famindrapon'Andriamanitra nampahiratra amin'ny Bartimeo midina ny famindrapon'Andriamanitra ozy izy Andriamanitra inona ny tiana ataoko aminao mihiratra Bartimeo tsara. Ny famindrapon'Andriamanitra nampadio ny boka rehefa namindra fo Jesosy nadio ny ampokany ny olona. Amin'ny fotoana ianao mieritreritra fa mamindra fo aminao Andriamanitra miteny ianao Jesosy hoe mamindra fo amiko finoana ngeny avana malala zany ny fangatahan'ny Bartimeo hoe mamindra fo amiko Jesosy finoana ny ao ambadika zany satria fantatry Bartimeo fa raha mamindra fo amiko Jesosy io afaka ahiratra ny maso. Alleluia. Zany ery mariavana tetena amintsika aza mba mivela hiala ao anatinao zany. Andriamanitra tena tia antsika. Ninonino na adytsika mivavaka eto mandalo ady tsika mandalo zava-tsarotsy tsika izana no miteny antsika fa tsy mandalo zava-tsarotsy tsika. Jesosy ny teny izay eto rehetantsika fahoria tsy fanohitra amin'izay mihitsy fa izy kosa ny teny nefa fa zaho efa naharesika zao tontolo zao misy fahoriana eto fa misy fandresena eto fa azadia fa ao anatin'ny fahorianao iny Andriamanitra tianao tsy mbola nisy Andriamanitra tsy tianao zany. Ozy izy ny zanak'Israely hoe ianao Andriamanitra nandao anay ianao tsy tianay ianao nisaraka taminay ianao izy Andriamanitra porofo amiko aiza ny taratasy fisoram-bany ny sorako anareo aiza voasoratra izaka izany zavatra izany ozy Andriamanitra mba tenenao aminay eto hoe tena misaraka taminareo tena tsy tianareo tena miala aminareo aiza ozy Andriamanitra. Ohatra nitaketo ny zanak'Israely mialahala fotsiny azafady ary eketsiny izy ihany ny miala fa tsy Andriamanitra ny miala fa aza vela hiala amin'Andriamanitra ny fonao. Teneny foana isy rano vao mifo ianao maraina miala mifo amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Halleluia. Nisy zavatra hitanao mihitsy nampisaraka anao tamin'Andriamanitra na nalavitra anao tamin'Andriamanitra Andriamanitra mamindra fo amiko fa tena hamindrana fo ianao tena hamindrana fo tsika na dia efa ny anaty kibona balaina na azy ianao hamindrana fo ianao rehefa namalala
joanaretana anaty ranomasina tany ingeny avana malany tsisy nahita nazy tsony tany afa tsy Jehova sisy izany ahita olona anaty kibona balaina nefana tsisy sambona andalo teo tsisy neniny balaina any anaty rano tsisy nahita nazy tsony tany tsisy maso mijery azy tsony tany fa mason'Andriamanitra rehetra sisy sano mitodika tany. Halleluja. Nahoantsika nilay kivy, nahoantsika naovana malala, nga tsika ny amanany ambany ranomasina, nga ianao ny anaty kibonazan-drano, nahoana ianao no kivy, ny olona azy zany mbola riavana. Fidiran'Andriamanitra tsy ohatr' izany no nataony Jona, vao nilatsaka tany fotsiny izy, letika tao anatin'ilay kibonazan-drano, ao anatin'ny maizina ao, eo fotsiny ohatry ny tsy anaty rano zany aizarosa zany, miaina tsara zany nefa nitadidiko foarany teo, tanany ambony samba dia natsiko teny ambony ranomasina, ary miaina tsara nefa za zao. Tonga tosisy Jona, tsotra Jehova, lehibe ny famindraponao. Fisaorana an'Andriamanitra iany. Satria ozy Jona hoe tena manan'Andriamanitra tena tsara. Manan'Andriamanitra mpamindra foa, halleluja. Tsy namelana dia ny haiko aza ho faty aty. Ravana malala. Tianao Jesosy. Aza tena hiala ao anatin'ny fonao sy sainao mandrakizay zany. Ny mihinana-lovanao. Misy taontsika ilay ohatra ny manalo zavatra hafa zany eo amin'ny fiainana. Misy ny fotoana zany ndraindray. Ravana. Aza mieritreritra anao fahalian'Andriamanitra. Aza mieritreritra anao fa tsy tian'Andriamanitra. Fa tena tianao. Mangatafo famindrapo raha hitanao fa ilainao zany androany. Teneneo Jehovah mamindrafo amiko. Jesosy mamindrafo amiko ianao. Da mipidina ny famindrapony aminao Andriamanitra, ary miaraka amin'izay dia hisokatra indray ny masonao. Hanomboka hita mazava indray ianao. Hanomboka ho hitanao indray lalakaleanao. Hanomboka hazava aminao, alleluja. Lalana eo aminao tsisy zavatra takona aminao zany intsony. Fa mampahitan'Andriamanitra anao ny voninahiny. Amen Jesosy. Misaotra Jehovah-Andriamanitra. Ivavakatsika amin'izao fotoana salaka. Misaotra anao izay Jesosy ny amo. Halleluja. Ivavaka antsika rehefa avy eo isaoran'Andriamanitra aloha zany iray izany, izany vavaka sy izany toriteny izay nety Mampionona izany. Ivavaka tsika rehefa avy eo. Fanaloantsika eny famelabelarana. Halleluja. Mino fa izay fanontaniana farany napetraka Mampionona izay mahakasika antsika rehetrarehetra. Izy amintsika no afaka ilaza fa tsy mila ny famindrapon'Andriamanitra. Tsy misy. Tsy misy. Mila. Ary famindrapon'Andriamanitra io tena ilaitsika vao mifo. Tontolon'andro iainantsika. Fa na dia anatin'ny toromasontsika lalina io aza, riavako, dia ilaitsika. Alao tsy manam-bola, fa amin'Andriamanitra fo. Alao tsy manana ninninina, fa manana ny famindrapon'Andriamanitra. Zava-dehibe indrindra amin'ny fiainantsika, izany famindrapon'Andriamanitra izany. Fotoana magnetoko fatelo dia 2020 vakiko aminaran'i Jesosy. Misaotra ny Mampionona dia mitombositra dia mitombo fa soavana dia maherezatra any amin'ny asan'Andriamanitra fa mahery zay. Halleluja. Dia Jesosy ampitombo anao hatrany sady amaly fitianao. Fotoana magnetoko fatelo dia 2020 aminaran'i Jesosy. Ny famindrapon'i Jehovah ny tsy naharandritra atsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Vavao isa-marainy zany, lehibe ny fahamarinanao. Jehovah no anjarako, ho ifanako ka hanantena azy aho. Ina zany tsy nahalandritra atsika, raha ny tena marina zany, tokony landritsika, matoritsika tsisy mifo. Asi ina nataotsika ny tontolo andro, nanao tsy nety teo anatrany Andriamanitra isika. Andriamanitra dia niteny, fa afatesana ny tambony io ta. Tsy fantatro hoe firy amintsika reto, ny mbola tokony velona eto zao. Raha ny tanteran'androany zany teny zany hoe fahafatesana ny tambony io. Tsy fantatro. Fa na dia zaza hita reto mety nandeha any ny fekiry,
fa tsy nety mipotra etsony a fa satria ny an'iny fahafatezana ny tampony ny ota tsisy nahita zay nataotsikatsika rehetra any no mahafantatra teo anatrehan'Andriamanitra inona no nataotsika mendrika avetsika teo anatrehan'Andriamanitra fa ohatrany tsisy mendrika ohatrany tratra daholy a fa raha velontsika androany ka retotsika mbola mena tsy landritra dia tsy hoe tsika ny matanjaka na hoe tsika ny nanao ny marina fa ny tena marina tsy mbola nitsahatra ny famindrampon'Andriamanitra mbola tsy nitsahatra ny fiantranantsika ary avana malala ary zany tena isaorantsika an'Andriamanitra satria raha io Andriamanitra io no tena hoe tena mampiatra ny zavatra ny teneniny a alaletra zany hoe tena tsakany sy andavany tena hoe tenina zay ny teneniny io dia tena toka dia fahafatezana ny tambony ota raha tsy manao zay lazaiko anareo dia zao mahazo anareo tsy fantatro aizany misy atsika rehetrarehetra reto Andriamanitra miteny androany manao hoe ny anatsika ny velona dia no ny famindrampony. Halleloia, misaotra Jehovah, tena misaotra. Tany am-boalohany a dia efa tokony tsy nisy tsika rehetrarehetra ary zaho eto mbola miteny foana hoe olona tsy mahafantatra an'Andriamanitra, olona tsy tia an'Andriamanitra reny miteny reny hoe masika Jehovah. Tanareo devoly a dia mandetika anatin'ny sainy olona fa Jehovah dia Andriamanitra masika, Andriamanitra tsy atao fa tsy mitsara sy mikapoka sy mamono diso zany. Zay tia ny devoly hoen'ny olona dia mody miezaka manao tsara fanahy be amin'ny olona izy. Inona ho any tianao? Io Andriamanitra io fefeziny fotsiny nareo fa tsy omeny ionin'inona rehefa amme dia manome condition nareo. Za ozy ny devoly tsy manisy condition. Inona fotsiny ilainao? Miliara. Inona ny ilainao? Helikoptera. Inona ny ilainao? Ho filoham-pirenena. Inona ny tianao? Volamena vatsoa. Meko anao zany e. Tsy mila mitandrina zany, tsy mila zany ianao hoe manaova zao tandremo zao. Andriamanitra ihany manao an'izany. Andriamanitra io olona masika e. Io Andriamanitra io olona ratsy e. Andriamanitra ratsy enge io e. Diso. Tsy mahita Andriamanitra tsara fanahy sy maharo-po ohatran'io Andriamanitra. Toriko aminao io a ry-havana malala. Raha ohatra ka masika Andriamanitra ka tena tonga dia mandringana dia tany amin'ny Adama sy Eva tsisy tsony zany kaina sy Abela zany. Tsisy tsony zany nanambady kaina dia nanambady nambady kaina dia niteraka tonga tamin'ny Seta, tonga tamin'ny Noa, dia tonga tamin'ny Niny, tonga tamin'ny ry-havana, tonga tamin'ny Abrahama, dia Isaka, dia Jakob, dia Josefa, dia Efraima, dia tsy nisy zany rehetrarehetra zany satria jerenareo tsara nanoty Adama sy Eva. Hoy Andriamanitra amin'ny fotoana mihinana ny olona ianareo dia ho faty tokoa. Eo amin'ny alatsy fa ny baiboly koa ny Genesia fa somary efa tena rovotra fa ao amin'ny Genesis toko fa 2:1 fa 7. Fa ny azo fananany tsara sy ny ratsy dia aza hinanana fa amin'ny andro hinananareo azy dia ho faty tokoa ianao. Genesis toko fa 2:1 fa 7. Aza hinanana io zay Andriamanitra fa amin'ny fotoana ianao mihinana io tonga dia maty ianao. Ohatra hoe fahitantsika an'izany zany a vao mihinana dia miakatra amin'ny maso vita maty. Tsy zay ny teny amin'ny fotoana hinanana an'io to dia maty a. Amin'ny fotoana hinananareo an'io dia ho faty tokoa ianao. Fa ninana ary Eva satria manino ny Eva ninana. Genesis toko fa 3 andiny 5 aroa ny menarana tamin'ny vehivavy.
tsy ho fatitsy akory anareo. Ary ny olona samy amin'ny olona ihany na devoly na Andriamanitra, fa ny feoan'ny devoly noho ny olona lavitra noho ny tenin'Andriamanitra. Za mahita mpanompon'Andriamanitra maro ialatsiny miteny hoe ohatra azo hoanina ny kisoa. Mpanompon'Andriamanitra zany hoe pastera, zany hoe olombelona miteny hoe azo hoanina ny kisoa. Dia izy ny olona misaotra pastera. Za tsy miteny hoe devoly pastera, sao dia velonao zany ny teneniko. Fa ny tsara fantatrao Andriamanitra efa niteny hoe tsy ho fihinanareo fa maloto aminareo. Zay ny tenin'Andriamanitra. Ary eo amin'ny Baiboly tsy mbola teny mihitsy Andriamanitra hoe diso fa hoanina amin'izay fa madio. Fa nijanona teo zany ny tenin'Andriamanitra aza hoanina. Fa misy olona miteny zay hoanina. Misy izy mena raha teo tsy ho fatitsy akory anareo. Dia le tenin'Andriamanitra tany hoe ho faty anareo adininy Adamaseva. Tonga dia nitakona ny losy no takona ny mena rano. Andriamanitra dia tandeha vao mihinana inareo amin'ny fotoana ihinananareo anio dia maty anareo. Dia nandona izy mivadika, mety ho fatitsika raha mihinana anio. Tsy hoe mety, ozy tsy hoe maty tsika raha mihinana io, andao tsy hoanina. Tandremo mihinana anio mandra-pioana ny zareo tamin'ny mena rano. Fotoana voalohany eo na tamin'ny menarana fotsiny, to dia izy menarana anky tsy maty zany nareo fa hoanina. To dia inona am'izay na ataonareo? Merci menarana. Tsy menarana fa tena mahafinaritra, tena misaotra. Misaotra fa tsy ho fatontsika ry dada. Tonga dia takona ny tenin'Andriamanitra. Tonga dia takona firy riavana ny olona miteny zavatra zany eo amin'ny Baiboly eo. Misy mialatsiny aminareo, misy mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra ohatra spesialista amin'ny fanoherina tenin'Andriamanitra. Dia mahita karazana tena fampianarana tena fanohatra amin'ny Baiboly mihitsy hoe azo atao daholo zao. Zany hoe zavatra rehetra tenin'Andriamanitra tsy azo atao, anaovana mpanompon'Andriamanitra, pastera, fampianarana, amoahana fa azo atao indray. Le zavatra rehetra ny tenenin'Andriamanitra. Angeravana miteny anareo averiko ty teny ty mety maro aminareo mbola zao vao tonga eto fa ny biby maloto ngeravana atomboka tamin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy tsisy an'izany miteny zany mihitsy ny dioviny. Tena diso ngeravana zany fa indraindray tsika zao ny olona mikoropoka be miteny sao dia mba efa henana alika ary ty hohanany Madagasikara menamena be ty. Ena misy formula sa henana alika. Fa za miteny anareo tsy tokony misy mataitra ny olona amin'izany mihitsy henana alika io. Raha mihinana henan-kisoa ny olona satria mitovy samy biby maloto zany. Mialatsiny aminareo zany. Mety to mavesatra aminareo zany fa za miteny anareo mavesatra amin'Andriamanitra ke raha zany tsy henona zany. Feverentsika fa takiny ahoana moa ny fieritreretan'Andriamanitra zany hoe ny poan'ny teny mena rano navesatra be tamin'izy mivady tonga dia nekeny fa le poan'le tenin'Andriamanitra ny savoana fotsiny. Ka tsy mavesatra zany raha miteny nareo nareo zay mihinana kisoa, henan-kisoa, aza matahotra meny olona hinana alika zany, fa mitovy zany eo an-tren'Andriamanitra. Tena mitovy satria samy biby maloto. Koraha ny dio, be da be nefa teny diovin' Jesosy tambony azo fijaliana ny henan-kisoa, dia ny ariny tsy nidiovina ny henana alika sy ny henana voalavo. Marina zany teniko anareo zany. Mazahito tsy mahafafa mitenina zany satria za zany tsy maintsy manohana kosa zay tenin'Andriamanitra. Zay ny asako eto. Asa tsy andresako vola aminareo fa andresako tambony amin'Andriamanitra. Izy ary zany rehefa mba amin'ny mampanompon'Andriamanitra, izy zany mba hanohatra, izy zany mba anohana sy ampatsiahy tenin'Andriamanitra hoe tsy azo hoanina ohatra ny biby maloto. Dia samy miteny daholo zany zao ny pastera hoe azo hoanina ny dioviny petera hoe efa nampisehoana hoe hoanina vonoika hany. Mba vakio tsara aloha ilay tenin'Andriamanitra. Mba halaliany tsara aloha ilay tenin'Andriamanitra. Fa i Cornelio, tandidin'ny Cornelio zay hafa firenena, ilay nitenenin'Andriamanitra hoe vonoika hano zany hoe tsy hoanina amin'ny nify dia atelina. Fa hoe ndana amin'izay voafidy ireo mandehana. Fa efa fanaka voafidin'Andriamanitra koa ireo mba handray fanahy masina. Dia aza mihafahafa fa tsy maloto intsony ireo ankehitriny.
olombelona le tandindrona iny fa tsy hoe kisoa na biby maloto. Ary Jesosy azalaina biraky zany mihitsy tsiratsiraina hoe ny karan'i Jesosy teo ambony azo fijaliana dia nanadio andrekaiko ry havana. Ry havana tena zava-dosy ry havana zany tenen'ny olona zany hoe Jesosy niankara teo ambony azo fijaliana. Isika ry havana ny karan'i Jesosy teo ambony azo fijaliana efa sekiteny Jesosy hoe itrahay raha mety dia soa amiko ty kapoaka ity. Zany hoe tena ozy Jesosy tena ohatrany tsy vitako nefa tsika olombelona dia Jesosy zany niankara fotsiny hoe vonoy ariahy ho an'ny kisoa. Ry havana tsy marina zany. Elaela indray tsika tsy nisy an'izay fitoniana an'izay dia aloha verina kely fa zay le izy zay. Ozy izy ny devoly hoe tsy maty zany nareo fa hoany to dia ninana ry zareo. Ary rehefa ninana ry zareo maty tokoa ve? Ohatrany hoe marina le tenin'ny devoly hoe tsy maty zany nareo dia nle areny devoly hitany ny avo amin'ny marina te za amin'ny tena efa tsy maty zany nareo. Fa ny tena marina tsy mety ritra ny famindram-pon'Andriamanitra. Nampandeferin'Andriamanitra. Ozy ny salamy fahavalo amby fitopolo. Mialoha ny ivelantsika amin'ny Genesis. Salamy fahavalo amby fitopolo na ninona ary tena marina tokoa hoe ny tenin'ny devoly zany. Ozy izy ndray alebi misy menao tsy maty zany ary dia tokoa fa avy ninona zao tsy maty. Dia ohatrany le devoly midedehaka be ran'ny sa. Zao na teneko anareo nareo angefa teneko mba minoa anao minoa mpaminany dia mambinina anao maty zao nareo tsavelona. Dia izy koa tena marina tokoa aloha ny ianao. Tena mena rana kosa aloha tena saotranao fa tena zao ry havana malala. Salamy fahavalo amby fitopolo andimy fahavalo amby telopolo hoy ny ten'Andriamanitra. Nefa Andriamanitra kosa be famindrapo dia namela heloka izy ka tsy mandriana. Eny na tsy ny fo tokoa izy ka tsy ny foaziny avokoa ny fahavinirany. Fa na tsy ary izy fanofy any ireo dia rivotra izay mandalo ka tsy miverina intsony. Mba mareo amin'ny baibolinao iteny io ry havana. Ny devoly anie mirehare tsy ny teniko ny marina tsy maty nareo. Tsisy tenin'ny devoly marina zany na dia ray ary. Fa Andriamanitra mbola niankina tamin'Andriamanitra io. Namela heloka izy tsy satria nanino na tsindry fo izy dia tsy ny foaziny avokoa. Nisy fahavinirana tao. Hoy Andriamanitra kalma amintsika. Kalma fa za Jehovah. Iza moa reto olona reto? Nofo ireo. Ay moa ireo nofo. Ireo nge nofo ny anohatra ihany ny an'ireo fa za tsy andringana. Dia inona tokoa no nataon'Andriamanitra ny Genesis toko fahatelo. Genesis toko fahatelo andininy faha 1:20. Rehefa avy niresaka tamin'izy mivady Andriamanitra. Fino ty nataonareo fa maninona nareo ninana fantatro ke nareo fa ninana. Ary Jehovah Genesis toko fahatelo andininy faha 1:20. Ary Andriamanitra ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'ny Adamo sy ny vadiny ka nampiakanjo azy. Nampanina hono satria tokoa vao nihinana izy dia nahiratra amin'ny masony dia hitany fanotanjaka izy. Teo izy tsisy complexe. Teo izy tsisy nininona mihitsy tao amin'ny sainy. Ohatrany zazakely ngambany mbola tsy dia zazakely herintaona ka menatra be mihitsy fa kosy fotsiny fa fen'olona ireo ka meo akanjo lava be fa miseho be fitanjahako ka ay neny meo takokinatra fa tena menatra olona be mihitsy moa le zazare voreto. Eny izy manao kosy izy mandendeha rany tany. Ndery latsaka mirotsaka ho azy le kosy dia mandendeha izy mitanjaka fa tsy mampaninona anazy. Zany ange Andriamanitra zany ke ny olombelona nanaovan'Andriamanitra azy taloha. Tena izy mivady tsisy problème mihitsy ny fiainany. Fa voninana tonga ny vesatra rehetrarehetra. Tena aizany akanjo menatra saina ampabaraka. Hoy Andriamanitra hoe mbola za ihany ny anarina ny fitanjahanao. Izy any nampitanjaka anao ianao. Fizy any anarina ny fitanjahanao za. Nefa izy any tsy nakato ianao. Tonga dia nandatsajalo Jehovah. Taiza nazonao ny hoditra io biby ny vonoana.
Inona zany ny alohavany io fampiakanjano io? Nandatsa-jalo Jehovah anasana amelana ny fahotana izy mivady. Ry izy mivady reo nge ravana voavela heloka fa voaroaka fotsiny. Izy mivady reo nge na voavela heloka fa voaroaka fotsiny. Fa tsy maty. Zany ny Jehovah Andriamanitsika. Mamela heloka izy io dia mandroaka. Le mandroaka amin'io izy tsy lavitra nge. Eo amin'ny atsinanana natao ambadibadiky ny tsahedy natao ihany fa tsy nroahany tany amin'ny elo. Tsy nroahany any anaty toerana tena hoe tonga dia posy dia tonga dia voly tsy dia voly. Nroahany fotsiny ivoaka. Fa melohan'ny androahany namindrany fory namelany heloka. Ndray tsika maky ten'Andriamanitra Ezra, bokin'ny Ezra toko 7. Androany teny aminao hoe mbô tsy kitiany io Andriamanitra io ravana. Ezra toko 7 andiny 5-7. Bokin'ny Ezra toko 7 andiny 5-7. Aminarany Josy koa ankehitriny vao nisy vetivety ny fahasoavana avy tamin'ny Jehovah Andriamanitra tamin'ny namelany anay ho nisy sisa afaka tamin'ny nanomezana anay fiantonana eo amin'ny fitoerany masina. Ho azavainy Andriamanitra ny masonay ka omeny famelombelomana kely amin'ny fanadevozana izahay. Diny fasivy. Fa andevo izahay nefa tsy nafon'Andriamanitra. Na dia tamin'ny fanadevozana azy dia fa nataony nahazo famindrampon teo amin'ny mason'ny mpanjakany Persia izahay an'izay hanomezana ny famelombelomana, hananganana ny tranon'Andriamanitra sy nanamboarana ny rava eo ary hanomezany anay manda any Joda sy Jerosalema. Inona moa no natonga ny zanak'Israely babo no ny fahotana. Vao manota ny zanak'Israely dia amen'Andriamanitra eo an-tanany fahavalo. Nefa na dia andevo azy izay ozy izy dia tsy nafony. Zany hoe nomeny kely fotsiny ny tanany fahavalo, natolony teo tanany fahavalo, nefa mbola tsy fony ihany. Mbola jereny akaiky ihany. Ary teneniny mafy ny Persianina, teneniny mafy ny Babilonianina, no teneniny mafy ny Egyptianina, tsy ampahory an'ireo mihoatra satria ireo dia fahaizina vetivety ihany. Fa ireo zanona no mandrakizay. Riavako. Voaroaka tsy ho anatrehanao zay ozy izy ry Ezra. Andevo zay nefa tsy nafon'Andriamanitra. Ary na dia tamin'ny nandevozana ary dia nataony nahazo famindrapo sady andevo ihany, mbola be ihany le manandevo anao. Satria maninona? Satria tsy fon'Andriamanitra ianao. Satria Andriamanitra tena tia azy ianao. Satria Andriamanitra tena mpamindrafo azy ianao. Ozy isy Jona. Alleluia. Ary tenin'ny Jona. Jona toko 2. Mbola tsy le fahasivy tenen'ny Mampionona aloha. Fa Jona toko 2 andiny 5. Hoy izy hoe dia hoy iza voaroaka tsy hoe ho anatrehanao afaka sitsika anaty parenthèse zany. Jona toko 5 toko 2 andiny 5. Fakiko amin'ana Josy dia hoy iza voaroaka tsy hoe ho anatrehanao dia afaka sitsika parenthèse hoe na dia nanota azy. Na hoe voaroaka tsy ho anatrehanao satria nanota. Nefa antoyany mbola manatrika ny tempolinao masina ihany ahoana moa reva zany hoe voaroaka ianao manamandeha. Nefa iny mbola manatrika inona ray? Manatrika tempolo masina. Zany hoe le tempolo masina ray ianao ny roahana fa mandeha makany hoe roahana ianao dia le tempolo masina mandeha manatona anao. Voaroaka izay ozy izy. Voaroaka tsy ho anatrehanao nefa mbola manatrika ny tempolinao masina ao amin'ny Jehovah Andriamanitra. Jehovah Andriamanitra ny tany sy ny lanitra ihany ianao mahita zany hoe voaroaka fa mbola mahita azy ihany. Izy mandroaka anao hivoaka fa izy mbola mandeha mivoaka manaraka anao satria tiany ianao. Satria tsy fony ianao. Dia alohany mamindra fo dia alohany na dia mandroaka anao aza tsy mahafoy anao izy. Nehemia eko tenin'Andriamanitra maro ianao fa mba hangatahako aminao mba mario amin'ny baibolina daholo reto teny reto fa hampahery anao reto teny reto amin'ny fotoana.
Nehemia toko fasivy andiny faraiky amby telopolo. Hoy ny ten'Andriamanitra, nefa noho ny habean'ny fiantranao dia tsy navelanao ho lany ndringana izy ary tsy nafonao satria Andriamanitra mamindra fo sy mianatra ianao. Ota be daholo tao ambadika izany fa tena ko anao. Tsy nangalam-pihinana akory fa tena ota be. Fa amin'izao ny fiantran'Andriamanitra mbola lehibe noho ny fahotana lehibe rehetrarehetra rehavana. Zany hoe misy fahotana, tsika mihitsy ngeza be ty fahotana nataoko ty. I Jodasy tsy natsapany zany fa aloha ny namono tena satria zao mibitsihany devoly izy Andriamanitra tsy mamindra fo aminao zany. Fa i Petera, ozy Petera nandany tomboky ny telo aho fa zao ty ahy ny tomboky iny. Aleluia. Hoy ny ten'Andriamanitra Nehemia toko fasivy andiny faraiky amby telopolo. Nefa noho ny habean'ny fiantranao dia tsy navelanao ho lany ndringana izy ary tsy nafonao satria Andriamanitra mamindra fo sy mianatra ianao. Ity zany ny fahotanao ngeza, fa mbola ngeza noho indry ny fiantran'Andriamanitra amikosi aminao. Ry havana malalo, tiatsika Andriamanitra, tena tiatsika Jesosy. Ary Andriamanitra dia mieritreritra foana ny fanekeny tamintsika. Nanao fanekena Andriamanitra, toy izy Andriamanitra io fanekena iny tsy rovidiko mandrakizay. Miezaka ihany ny olombelona. Tena hita mihitsy hoe misy eo mitsapany herina, mitsapany fetran'Andriamanitra mihitsy. Aiza ny fetranao Andriamanitra? Salamo fa 4:20. Malelo an' Jehovah mihitsy mieritreritra an'izany. Salamo fa 4:20 andiny 15. Hoy ny ten'Andriamanitra hoe andaran'i Jesosy fa ianao Tompo dia Andriamanitra mamindra fo sy mianatra, mahari-po sady be famindram-po sy fahamarinana. Mahari-po sady be famindram-po. Amin'ny teny frantsay zany dia lent à la colère, riche en bonté et fidélité. Amin'ny teny anglisy misy irana anankiray zay, misy irana afrikana zay slow to anger ozy izy. Slow to anger. Zany hoe rehefa ho tezitra Andriamanitra dia misatra. Taloha misy olona zao ohatra hoe olona marary fo mora tezitra, dia zavatra kely tonga dia te ho tezitra taingana fa mihitsy rehefa tezerana, tonga dia te hamaly eo no eo. Andriamanitra slow be mihitsy, slow zany tena lent, miadana. Rehefa Andriamanitra zany andeha ho tezitra, tiatrasany efa te ho tezitra fa nanao ny tsy nety aloha. Kampy mihitsy Andriamanitra hetsika mifatezerana. Mbola manao ihany. Andeha ohatra hikapoka Andriamanitra dia mbola miomana. Mbola manao. Tsika ilay manao ilay kilaoty hoe andeha hikapoka dia mody misafolo zany. Dia efa fanao ohatr'izao ilay olona tsika mody misafolo ohatrany fa tsy mikapoka. Ohatra mahita Andriamanitra ohatr'izany aho. Ianao efa manao ohatr'izay tena mialany ny kapoka. Andriamanitra nefa tsy mikapoka. Slow to anger amin'ny teny anglisy. Tonkiry zany fa tsy hoe zany teny anglisy. Samy tena miadana be, misatra Andriamanitra rehefa izy no tezitra. Satria manino? Tsy sitrak'Andriamanitra koa ny atezitra anazy. Tsy mahafaly an'Andriamanitra kely havana an'Andriamanitra. Ry havana malala no tezitra. Tsy fifaliana ao an'Andriamanitra ny tezitra. Na dia fifaliana ao antsika ary manao izay matezitra an'Andriamanitra. Izy Andriamanitra mbola mindra fo ahy. Mbola mindra fo ahy satria tiako nareo. Ny devoly kosa tsy nanana ny antra. Marina ilay teny Mampionona teo. Ny devoly tsy nanana ny antra. Fa izy mivady na dia ny devoly aza. Mbola Andriamanitra ihany nanakona ny fitanjahany. Mbola Andriamanitra namindra fo voalohany. Mbola tsy voaroka akory fa mindrapo aloha. Amindra fo aminao ny Andriamanitra. Resika mandray ny Andriamanitra io tena Andriamanitra tena tonga dia tena mamono mahafaty. Zany efa akory tsy mitenao hoe araroata ny famindrapony. Ary niza tonga eto izy androany ka manana eritreritra ny anaroatra ny famindrapon'Andriamanitra dia mety hainga aminao ny tanan'Andriamanitra fa tena teteninao. Za kosa te hiteny aminao androany
ovay ny fomba fijerinao an'Andriamanitra. Misy fotoantsika ny anatina an'Andriamanitra ary tsika ohatry tsy te anatony satria ohatry tsika mpanota mony tena zay vavaka malanareo vavaka avanareo nefa metimety ny fifandraisana amin'Andriamanitra tsy avana. Verina amin'ilay bokyny Ezra teo tsika. Verina amin'ilay bokyny Ezra teo tsika. Ezra toko 7:17 sy ny 15. Ezra toko 7:17 amin'anaran'i Jesosy ary na dia efa nanjoanay zany rehetra zany no miasa ratsinay sy ny fahadisoanay betsaka dia tsy nahampijaly anay araka ny heloka ianao Andriamanitray efa namelanay ho nisy sisa afaka ho toy izao ihany. 15. Jehovah Andriamanitry n'Israely eo marina ianao fa izay no hany sisa afaka tahaka ny amin'izao androany zao ndreto zay eto anatrianao amin'ny fahadisoanay fa noho izany dia tsy mahajano anatrianao zay. Anao zay teniny amin'ny 17. Tsy nahampijaly anay araka ny heloka ianao. Raha lanjain'Andriamanitra zany ny helokontsika dia iny ny andanjanony famaizana antsika. Tanteraka ny tenin'Andriamanitra fotoa manina toko 7 teo fa lany ringana antsika menakavy. Lany ringana ho lany ringana. Raha tsarain'Andriamanitra araka ny helokontsikisika aza mireare zany hoe zany nanao marina dia zao velona za ina vao zao velona zao mba nanao marina tena tren'Andriamanitra atsaharo ny fireareana fa famindrapon'Andriamanitra fahatsaran'Andriamanitra iviainanao io tsy ny tsarain'Andriamanitra tsika araka ny abean'ny fahotantsika. Na tonga ny mika ny teny nanao hoe mika toko 7 maraparana antsika azy sahady. Mika toko 7 Mika toko 7 ny 7 manao hoe iza Andriamanitra tahaka anao izay mamela heloka sady mandalo ny fahadisoany sisa amin'ny lova tsy mitana fahatezerana mandrakizay izy fa tena tia famindrapo. Amindra fo amintsika indray izy ka nitsakitsaka amin'ny fahotantsika eny ariana ho any amin'ny ranomasina lalina ny fahotany rehetra. Tiako ianao mba hanontany androany hoe Andriamanitra iza no Andriamanitra tahaka anao? Tsy misy. Tsy misy. Ateteny aminao androany. Zany zavatra zany tokony hatonga antsika omeo ho tia be an'Andriamanitra. Raha tsy mahita ohatry zany ry havana, ny Andriamanitra ny olona angeranao teo dia manam-pahadoa mihitsy. Ndre tsika reto ary ny mahafinaritra an'Andriamanitra tsika reto zao samy nanao tsinety. Samy nanao tsinety tsika. Nanetsika rehefa mba mitory an'izany tsika izay mpanompon'Andriamanitra eto mitory fahotana dia nareo mieritreritra hoe nareo ngamba efa anjely dia mahasosorena ny olona efa toriana hoe posiposerina ny fahotana. Fa tsika reo nge mba tsy transparent mamindra fo amintsika inge Andriamanitra. Arovan'Andriamanitra ambany elany nge tsika rehetrarehetra io. Nareo ve zao mahita hoe ohatry ny ahoana ohatra na ohatry ny ahoana Mampionona na ohatry ny ahoana ny pastera rehetrarehetra ireny. Tsisy mahalala an'izany. Aza jerena hoe velona somatsara eto dia hoe tena olona tena fanaperana. Fa Andriamanitra no manafina antsika ao ambany elany. Dia tsisy mahita ny tantarantsika. Fa Jehovah Andriamanitra mahita ny tantarantsika. Ary Jehovah Andriamanitra mahita ny tantarantsika dia mahatsapa Andriamanitra fa mamindra fo izy. Mahatsapa Andriamanitra fa tsy mifanaraka amin'ny zavatra tsara ataony ny zavatra tsara mba ataontsika aminy. Andriamanitra manao zavatra tsara, mamindra fo amintsika. Tsy haintsika ny mamaly an'izany zavatra tsara. Anao teteny aminao, ndao tiavina be izy. Ny azontsika atao dia ny mity be azy. Ndao ity azy dia ndao teny hoe tompo mehoery amin'izao sisy izao anao izay farany zakako, izay farany vitako ataoko Andriamanitra. Fa eve Andriamanitra ianao tena tsy mihetsika mihitsy. Miezaka tsy mihetsika fa manindry fo. Efitsika tsy mety daholo ny ataontsika amin'io fa jerena. Tsika nefa amin'io maninona? Tsika nefa amin'io mpanompon'Andriamanitra hozy tsika. Mpanompon'Andriamanitra hozy tsika. Misy namana zay
manana pastera zay de sabe izy niala tao amin'le fiangonana izy de mitantara hoe pasteranay izy tena tratranao zavatra tsy mety, zavatra tena ratsy be natao amin'ny pasteranay izy tratran'ny olona mihitsy, ary tena nanome vola izy a de tsy naseho an'ny olona hoe tsy naseho an'ny olona ray olona baraka, zay mahafantatra an'le zavatra tena marina zay andeha zao zavatra atao an-tsaiko. Jehovah tena manarona ny mpanomponao ambany elany ianao, tena manarona ny mpanomponao, tena tsy nivoaka Facebook, tsy nivoaka gazety, tsy nivoaka télé, nefa tratranao ny tsy mety. Ny olona no mahitanao tsy hamindra fo aminao zany, miala ihany ny olona, ao iala fa tena, fa ny olona nefa ny rananao tsy nety, pastera tsy niala tamin'le olona, fa iny atao pastera mivavaka ho an'le olona, fa pastera voatratra ny olona manao tsy mety tonga de veloma ndre mandeha fotsiny to de veloma. Sofa tsy ohatr'izany Andriamanitra amintsika, impiritsika hitan'Andriamanitra tsy mety ny ataontsika. Za sanatria amiko raha hiteny aminao kory mandrisika hoe ndana mijangajanga, ndana manao tsy mety, ndana mangalatra, ndana mandainga, ndana manota, mazaho tsirona anaty lainga sy fahotana, tsia sanatria de sanatria. Fa ny ataoko eto amin'ity androany ty anatin'ny toriteny de zao, manapotra aminao manao hoe iza tokoa no Andriamanitra tahaka anao, izay mamela heloka sady mandalo ny fahatoson'ny sisa amin'loha. Alalovany fotsiny hita amin'ny tsara mihitsy, alalovany fotsiny toetrindreny tsy hitan'ireny, efa hitany tsisy miafina aminazy ny zavatra ataontsika. Ary sika mila mirehareha ohatran'ny Andriamanitra tsy mahavita ninina akory, fa tsika ihany jerefa motahotra zao mbola tsany mahavita izy raha anao, fa tena tiany ianao, tena tiany tsika, da tsika hity azy, da tsika tena hiteny ao rany ao nantetritsika tena hira hoe Andriamanitra tena fahasoavanao tokony mbola nato izao anay, famindramponao mbola tsy nahalandritra anay, manao ny voninahitra Andriamanitra. Zahay eto Andriamanitra miteny eto anatrikanao, misaotra ny amin'reto mpanomponao rehetrarehetra, tsisy marina na ray ary fa rehetra zay mbola velona eto, nandalo ny Covid, nandalo ny zavatra rehetra, firy-taontsika zao mbola retintsika reto, satria maninona fantatro hoe adiny firy minitra, firy seconde Andriamanitra zany ao anatin'ray andro mamindra fo amintsika 24 heures sur 24 mahita ny ataontsika izy, fa manindry ny fony izy, misatra be mihitsy izy tsy nanisy ratsy atsika, mampatsiahatsika izy de mampisy problème ny fiainantsika, mikasika atsika amina zavatra fa tsy mikapoka izy. Tadidiko foana ny tenin'ny lerana zay raha ny tanan'Andriamanitra mikapoka atsika zany be raha ho zaka atsika, fa manitsy izy de ataony zany. Hotainy tompany itsika rehetrarehetra, anao heritsika de avetsika hivavaka. Amen. Izara fahatsapana aloha tsika ka aorina tirititsika izara fahatsapana de avetsika hivavaka. Amen Jesus. Amonjinay zaolay panota ratsindrindra. Zay olona efatra, terina efatra manana faniriana izara fahatsapana de afaka tonga de miantso izy amin'izao fotoana zao de rappeleko izy aorina zany iry zany. Zay izara fahatsapana. Amen Jesus. Zoma itao fasoavana. Ino soratako iny ny compte Facebook koa, messenger koa, afaka antsonareo manao appel zay izara fahatsapana, ray minitra de ray minitra isan'olona. Ratsindrindra very ao taloha zao vonjea zamba taloha zao mahita fasoavanao namonjinay zaolay panota. Afaka miantso nareo de hitako ny appel nareo de rappeleko nareo atapitra nira. Very ao taloha Alleluia, atapitra
Tanzania diva izara fahatsapana raha natojo anda Jesosy anda tupo Alleluia, za moa teo maika de maika ianao an'izay izy zay a de adiniko kely hoe tokony mbola nanao ny ino moa de fizarana fahatsapana aloha tsika ka andao aloha tsika hiditra amin'ny fizarana fahatsapana efa misy olona efatra ry zareo a izara fahatsapana amintsika de andao ary ampandrotsika rahalahy tojo a izy no izara fahatsapana voalohany fa tompo rahalahy tojo a anao ny fitenenana.
Sain Jesosy pastera dia ny fahatsapana voalohany ianao hoe zany hoe nampalahelo kely Andriamanitra hoe mitenin'olona no arahan'olona kokoa no tenin'Andriamanitra, miteny devoly ny arahan'olona kokoa no tenin'Andriamanitra koa. Hoe tenin'Andriamanitra hoe azahoanina ny voankazo voarario fa ny tenin'ny devoly tsy maneno izany fa hoaniny dia nandiny hoe vanenany mazy. Ozin'Andriamanitra hoe azahoanina ho amin'ny biby maloto fa maloto fa misy pastera na olona sasany teny hoaniny biby maloto dia ny hoaniny io dia tsy hoe mampalahelo kely izy. Fa tsika no tenin'Andriamanitra ny arahany. Dia nahafinaritra be anaky ilay zavatra tenen'i Mampionona hoe sady fampahirezana hoe raha mandalo olana ajakivy fa ianao io mbola tsy ao kivy miazan-drany fa mbola milamy matsara ianao mbola ety tany fa tsy ao kivy miazan-drany dia mahirezana rehetra haingo Jesosy. Aleloia, misaotra betsaka ny lalatoso tanatin'ny fizarana fahatsapana. Ndao ary ho atsotsika efa tao ambadimbadika tao koa raha nabavintsika Lina artisanat de Madagasikara. Izy no izara fahatsapana manaraka ihany koa. Dia avy eo raha nabavintsika Mamia dia raha nabavitina Rakotoary Zaka. Tay tompo raha nabavy Lina, anao ny fitenenana. Afaka mitendra nabavy Lina. Raha nabavy Lina, anao ny fitenenana. Maheno ve? Maria pastera makasitraka nandeha fitenenana pastera tany Jesosy. Miasa ny tena mahakasikazy hoe bebeny be famindrapon'Andriamanitra no fahotatsika. Asintsika hoe tokony hanoka fontsika hoe hanavoaka ny fahatsaran'Andriamanitra ny famindrampony fa tena hoe faralok'Andriamanitra, faralok'atsika. Halleluja, amen. Aleluia, makasitraka raha nabavy Lina. Misaotra tamin'ny fizarana. Andriamanitra manakarepasoavana ny amaly fitianao. Ndaotsika hiditra amin'ny fizarana fahatsapana manaraka raha nabavintsika Mamia no izarantsika anatin'ny fahatsapana. Tay tompo raha nabavy Mamia, anao ny fitenenana. Tay Jesosy pastera misy fitsapana voaresaka amin'ny riadamaseva rehefa nanotra tamin'ny voly dia tsy tody raiky an'Andriamanitra hoe mandehana ny ena, mandehana ny tena tsy hita fa nampitafily amin'ny zanak'ondry nampitafily izy rehefa miranty lehibe. Avy eo koa Jona rehefa natsika tao anatin'ny ranomasina tsy naty tao anatin'ny ranomasina fa nenena tsara ao anatin'ny azan-drano miaina tsara izy tena hoe lehibe ny fahasalan'Andriamanitra, lehibe ny fitiavan'Andriamanitra. Andriamanitra hoe mamindrampony tsika olombelona. Hatramin'ny Adamaseva hatramin'izao mbola mpanosa isika fa nefa tsy navelan'Andriamanitra mahatonga fahotatsika. Fitiavany natondra izany fa soa. Aleluia, amen. Aleluia, makasitraka raha nabavy Mamia. Andriamanitra ne amaly fitianao. Misaotra indrindra fa dia mahafinaritra be tokoa ny fizarana fahatsapana. Tainy tompo raha nabavy Mamia dia mahereza hatrany hatrany. Andao ary tsika eno raha nabavintsika Tiana Rakotoary Zaka indray. Izy indray zao nizara fahatsapana. Tainy tompo Tiana Rakotoary Zaka, fahatsapana azy. Tanin Jesosy pastera dia tanin Jesosy tsika rehetrarehetra. Ny tena nakasika anao pastera dia le teny hoe ninona fanabeazana na arena be meny devoly atsika hoe mampiaro sambatsitsika dia tena tsy mahasolo amin'izany tena hoe fitiavan'Andriamanitra. Dia en plus ny areniny ny devoly tsy maharitra mandrakizay fa fijaliana mandrakizay ho anao. Fa ny teny ray amen Jesosy ihany dia hoe izao ny lalana sy fahamarinana ary mandrakizay. Amen, aleluia. Tainy Jesosy tsika rehetra. Aleluia, misaotra raha nabavy Tiana Rakotoary Zaka. Andriamanitra manakarepasoavana koa amaly fitianao tamin'ny fizarana fahatsapana izay nataonao teto androany. Izay angamba antsika rehetra no zara fahatsapana. Misaotra anareo fa nahafinaritra be fizarana fahatsapana dia mahereza hatrany dia mitombositra dia mitombo fahasoavana daholo isika rehetrarehetra. Ivavaka tsika
aorina tirity andoloha to sisika iranakiray manaraka satria lehibe loatra ny famindrapon'andriamanitra atao sisika iranakoroa mihitsy ny amin'ny famindrapon'andriamanitra sy ny fahasoavana fa tsy sary izy araka le tentsika teo hoe izy any Andriamanitra tovanao mpamindra fo izy amen. Andriamanitra di tinsi ny fitiavany tsy voatanisy saintsaino fa izy tsy sasatrany ao. Andriamanitra rasula faka izy tsy malary asanao fa izy tsy mandamo. Paino fuori izy lay Andriamanitsy tsy miratany mihitsy Tiara ti metirit ayo adandana easy fanatina wasila andanda ni terasa Nampazakain tany zavaboary ino nintsony fa ny zava-drehetra fa foy izy tsy mba manao andolompo raha ibebaka raha izy nitarango Alléluia.
misaotranao zay Andriamanitra fa mpamindra fo tokoa ianao Andriamanitra ary tonga eto izay isotra ary tonga eto izay tena hanaiky fa tena mpamindra fo ianao hanaiky fa tena Andriamanitra tena tsy nitsaranay sy nanamfayanay araka ny habean'ny fahotana sy ny elokay ianao fa tena Andriamanitra tena hoe maharo-po sady be famindram-po sotra Jehovah efa lany ritra sy ringana izay raha ny faharatsianay Andriamanitra honetinao ny tsarananay misotra mbola manome anay fotoana ianao ahafahanay miovy mbola manome anay fotoana ianao ahafahanay manenina sy ahafahanay mamboatra lalana zay tsy nentina ataonay teo aloha Jehovah Andriamanitra voninahitra anio ho anao ray be fitiavana voninahitra anio anao ray be fity lay be fitiavana lay tsy mety mihisatra dia mihisatra raha ikapoka anay fa tena hoe Andriamanitra tena hoe miezaka foana mikasika ny fonay mba hahatonga anay hanenina mba hahatonga anay hiverina sotra Jehovah Andriamanitra ankehitriny Jehovah Andriamanitra ndreto izay tonga eto milaza manao hoe tsapanay ny famindram-ponao Andriamanitra tsapanay ny fahasoavanao Andriamanitra ary tsy ho ararotinay izany fa tena indreto zay Jehovah Andriamanitra tena hiteny manao hoe ampianaro zay amin'izao sisa izao ampianaro andeha araka ny sitraponao ampianaro ahy amin'ny voninahitra anao ampianaro tena hoe ahy akatoanao Andriamanitra misaotrany amin'ny fandarana misaotrany amin'ny teny rehetra izay voalaza teto androany misaotrany amin'ny connexion tena sambatra zay tena faly zay fanombanao zay androany raha andeha atory zay Jehovah Andriamanitra dia hiara atory amin'ny famindram-ponao ifo zay rapiso dia hiara ifo amin'ny famindram-ponao Andriamanitra dia raha laza saotra voninahitra ho anao dia raha laza saotra voninahitra ho anao hatramin'izay dia ho mandrakizay fa tena tiana ianao ary tsy mahita Andriamanitra ohatranao mandrakizay zay na hitady aiza Andriamanitra raiso ny haja ambony indrindra tolotray anao fa ianao nomendrika an'izany dia volisy ny satana fatra amin'ny rahanao Jesosy Kristy tompo sabata tsy afaka hitsaingoka na dia literaray aza tao anatin'izay voatory androany ny voretra izay nafako dia moavy zato eny tsy manapataperana aty anatinay tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy ho tanteraka izany halleluia amen ivavakantsika amin'izao fotoana izao ho an'ny firenena ndao mpandrotsika nabavitsika Kodaleoni ivavaka ho an'ny firenena tena tompo Kodaleoni anao ny fitenenana teny Jesosy pastera teny Jesosy tsika rehetrarehetra dia arivavaka atsika maranantsika ny fotoana ry Andriamanitra renay tsara indrindro misotranao Jesosy malalo tamin'ny fotoana niarahanay teto Jehovah Andriamanitra tanteraka sy lavorary Jesosy malalo misotranao Jehovah Andriamanitra ny fiarovanao ny connexion anay tsirairay avy sy ny fitaovana mitanteran'izany Jesosy malalo eny Jehovah Andriamanitra fitiavanao sy ny famindram-ponao Jehovah mbola iananay isanandro Jesosy malalo ny fahasoavanao Jehovah Andriamanitra natozo anay Jesosy malalo ankehitriny Jesosy malalo velom-pisaorananao zay Jesosy malalo amin'ny zava-dehibe nataonao taminay Jesosy malalo zany Jesosy fitiavanay anao isanandro Jesosy malalo ny fitiavanao Jesosy malalo tsy manana andriamanikafo zay Jesosy malalo raha tianao irera Jesosy malalo ary zay Jesosy malalo mbola afahanay Jesosy manaraka eky isanandro Jesosy malalo fitiavanao Jesosy efa ela zay Jesosy malalo miaigny tanatin'ny fahotana ary miteny taminao Jesosy malalo tsisy zavatra tsy hainao atao Jesosy malalo ary nahitanay famonjena taminao Jesosy malalo sy zavatra rehetra iananay Jehovah Andriamanitra nisy zavatra tokoa Jesosy malalo niainanay tamin'ny fahotananay ary nahifafinjay tamin'izany Jesosy malalo nefitsy nafanotsaniny Jesosy malalo ankehitriny Jehovah Andriamanitra tonga izay mibebaky ny fahotanay tsirairay avy Jesosy malalo ka anao Jesosy malalo isaoranay lehibe ny anaranao Jesosy natozy anay Jehovah Andriamanitra ankehitriny Jesosy malalo mitondram-bavaka ny firenenay zay Jesosy malalo tsisy miafina aminao zany Jesosy malalo ny fahasoavanao mbola matoy izao ny firenenay Jesosy dia mangatiky ny famindram-ponao sy fitiavanao isanandro Jesosy malalo anao ny anatriky firenenanay Jesosy mbola misy ny fahotana Jesosy anao ny anafiky izany Jehovah Andriamanitra saotra Jesosy malalo halleluia amen halleluia mankasitraka indrindra andranavavy Kodaleoni tsika atao anatin'izay vavaka
matsiro ho an'ny firenena zay nentin'izay andriamanitra manankiray pasoavana ny mandry fitianao dia mitombosotra mitombo fahasoavana dia mahereza foana amin'ny asan'andriamanitra tapitra koa ny fotoanantsika misaotrareo nahatra ny enatra mifara raha mbola sy tonga eny amin'ny lanitra jesosy dia eo letra ndraintsika rapitso manomboka amin'ny sivy maraintsika dia efa eo letra rapitso anaty commencement akira sy famitinana ny toroteny rapitso dia iova kely ny fandarantsika famitinana ny toroteny satria raha latozy moa tsy eo dia tsy izy zany nanao famitinana ny toroteny rapitso fa iaraka amin'ny groupe zay maharesy kosa nareo isaky ny andro anankiray dia olona anankiray no andefa no amitina ny toroteny izara-pahatsapana ny amin'ny toroteny nandritrany herinandro ka manasanareo rapitso amin'ny sivitsika dia efa iaraka eto anatin'ny ray tarika fotoana la jonatana torantsika anatin'ny fiankofana sy ny fiderana commencement akira dia aveo ian'ny famitinana sy fizarana fahatsapana ho avao amin'ny ankizy ao amin'ny groupe zay maharesy mandritra ny toroteny nandritrany herinandro tapitra zay dia miditra anaty zoom isika manao commencement manomboka amin'ny 10 sasany amin'ny 1 dia efa lanceko ny zoom ny fampiarahana be tsika dia manomboka isika amin'ny 2 sasany miaraka aminay eto indray nareo anaty live hitarika fotoana sy fiankofana sy fiderana Mampionona dia ho tonga eto koa hitondra ny ten'Andriamanitra toroteny sabata samita iny tompo daholo ary rapitso indray miona misaotra anao raha tsy tetinao nangingina teto zay akiradio.radio12345.com afahanao mienonjapeo akiradio mandeha andro aman'alina misy oteny saky ny adiny telo amin'ray amin'ny 7:70 maraina amin'ray amin'ny 7:70 bon sabata daholo tsika rehetra samy tahin'Andriamanitra fa sambatra ianao raha manao ny tiandro ity ho fafinaretanao tahiny Jesosy halleluia amen